eto amin'ny RTV. Ny fizarana voalohany amin'ilay tantara nosoratan'i Souza Marie Yolande no atolotra anareo anio. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Tsy manam-bola. Ireto avy ireo hanome aina ny tantara, Vanintsoa, Niravo, Yoly, Liva, miaraka amin'i Faly, Sinez, Rakoto, ary Liva, Bruno, Roland ary Régis. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjary Liva no nanatontosa. Tonga lesy dia aboreto ah! Lety ihany ange tsy nanaiky teo e! Ohatran'izay lesy tena tany amin'ilay mpivarotra iny dia efa narehatra ko! Ko tsy ny atsasany sisa no tonga taty raha tany iny sigara iny letsy ve dia narehatra? Hum, iny letsy misy afo mandalo ah! Eo ange mba arehitro kely ty razoky ah! Misaotra. Ah, laingo. Zay resaka amin-dry. Maika be aho. Maika be foana koa ny ry a. Hita hoa. Manja lesy iny sipa iny Rahery a. Rahoviana ary izy iny vao zakan'lah e? Hum, ary eto teo amin'izay le Sora fa tsy manararaotra be eo elah e, to ty. Hum, tandremo aho tsy mahazo a. Hum, olo ty, iny Sandra. Sandra? Sandra? Manao ahoana nareo? Manao ahoana? Inona ary ty mody tsy mahita ity e? Aiza kosa e! Hitako. Efa fantatro fa eto foana no ahitana anareo telo lahy fa maika fotsiny aho e! Irahan'i Nenina hividy zavatra eny Analakely aho. Ka misy hividianana sigara ve aloha any amin-dry any a? Aa, mille francs fotsiny ity e! He fotsiny ve nefa vola be ireny an-tanan-dry ireny e! Efa hoe hividianako bokotra dia triplure, kofehy, dia mbola hamono bokotra eny amin'ny pavillon koa aho. Eny Ambodin'Isotry re mividy fa eny mora be dia mba amin'izay nge mba misy kely mijanona e! He marina tokoa nge izany e! Azafady hoe rankizy, azafady hoe. Inona no an'i dadatoa zaika? Zao e, saika mba hanontany aho hoe sao dia mba misy trano ahofa ety e? Aha, trano ahofa? Ao amin-dry Laingo misy. Vao omaly no namindra entana ilay mpanofa an-dry zareo. Ilay trano eo atsimonay io e! Trano mitokana kely anie io e! Ka hono aho e, mahita ve nareo rankizy a? Eny e, fa mitokana be nge le izy ry dadatoa e! Aa, tsy maninona e, tsy maninona ka! Fa ianao sy iza no hipetraka ao ary e? Za rery ka, za rery ihany. Efitra roa malalaka be nge ny ao e! Tsy maninona izany e! Andao hetsehana izany e! Sitranay bizina ho antsika ko. Eny marina. Zao e, hitanao, rehefa hitady trano aty Antananarivo an, dia tsy maintsy misy mpanera foana. Dia izahay izany no mpanera e! Ka ahoana? Raikitra? Eh, tsy maninona re izany rankizy a! Hay, ka ohatrinona moa ny hofan'io trano io ry Sandra a? Efatr'alina moa? Ah, efatr'alina? Ha! Mahazo 20 anie izany isika ry ty e! Izay mihitsy ka! Ka andao vetivety ary ho eny isika e! Dia ho tamana irery eo ve ko io rangahy Libera io? Rehefa tsy tamana izy dia atao ahoana moa e? Fa marina ve hoe havan-drery io e? Ie, havany lavidavitra hono e. Ah, mbola namerina nanontany ahy mantsy papa sy mama hoe olona azo antoka tsara ve hono izy io. Ka efa hoe izany havan-drery izany ve tsy ho azo antoka e? Izay ve ki hitondra olona tsy fantatra ny hofan'ny tranonareo a? Ka i papa sy mama ange no tena sarotiny e. Ny azy aleony tsy misy manofa eo ny trano toy izay hoe olona tsy azo antoka, tsy fanta-piaviana no mandray azoko. Marina tokoa aloha izany e. Ah, fa vadiko akia ny resaka ry laingo a. Fa ahoana mihitsy ndry amin'iny Hery iny e? Tena tia be an-dry nge akia izy iny e. Ay, Sandrako. Za nge akia matahotra an'i papa sy mama e. Ny amin'inona e? Ny hoe hanao fitiavana izany sahady ko. Ndry nga zazakely intsony e! Tena tia tokoa nge akia i Hery e. Na samy eo aza izy telo lahy dia hafa mihitsy Hery e. Eny e! Izy nge mahafinaritra e. Fa za mbola tsy sahy. Ny fianarako koa mbola manahirana ako. Ka ahoana izao ny aminy za zao miaraka amin'ny Tovo izao nefa za mbola mianatra foana? Eny e, fantatro izany fa za nge ao anatin'ny fanomanana bac e. Ndry mba efa afaka efa elako. Izao fotsiny teneniko an-dry e. Hoe ahoana? Azo ampiarahana amin'ny fianarana akia ny olon-tiana fa nareo fotsiny no mila mandamina an'izany. Azo atao no miresaka aminy sady hanome courage an-dry koa izy e, indrindra rehefa hanao fanadinana ndry. Hitako amin'ny Tovo mantsy izany e! Hum, misaotra an-dry aloha amin'izany e! Fa aleo aloha aho hieritreritra kely ka. Aza ampanantenaina tsy misy ilay namana e! Andao rangaha, tariho lesy ny lalana. Nareo koa ve sarim-bary e? Tsy hoe izany fa menatra lesy a. Hita hoa. Ary toa tsy misy olona akory ao le. Oay. Mangingina be ne io tokotany izany e. Ka tsy hitany lava io varavarana voa be io e. Raha tsy ao ve izy ho vany be ohatr'izao io ka. Mihidy rotsokony ange ity vavahady ity e. Ao Elisa ny anaovako azy e. Aiza e olona ô? Ody e! Iza e? Iza ary izany? Hay nareo ihany? Tena tonga tsy nantsoina ko. Mila anareo mihitsy aho izao ka. Hitan'i laizany e! Raha tsy nandeha taty izao tsika hein! Mangina amin'izay ity. Ka mandrosoa nareo e! Mandrosoa, mandrosoa aza. Ah, tsy maninona mihitsy izany dadatoa. Tena afaka izay raha mila anay ianao ka. Hay tena misaotra. Fa hono hoa aloha e! Fa angaha tsy mianatra nareo? Miala tsiny fa somary be fanontaniana dadatoanareo aloha. Aa, tsy olana izany ka. Efa elaela tokoa no samy nijanona tamin'ny fianarana izay e. Nijanona tamin'ny fianarana? Fa naninona? Kamo re ry dadatoa. Oadray. Sady mba samy efa nanana BEPC aloha e. Efa mba tsy azo ambakaina dia fizaiko. Eh, marina tokoa aloha izany e. Ka izay nge hoa. Ny dadatoanareo aza tsy nahita fianarana ko. Zara fotsiny raha mba mahay vola e. Fa hono aloha e. Vao niakatra taty Antananarivo tokoa ve aloha dadatoa e? Aha, efa taonany izao no nahatongavako teto Iarivo e. Teny Anosizato aho no nipetraka hatramin'izay dia izao nifindra eto Nosy Be izao. Vokisako resaka eto fotsiny laisany fa aleo hividy mofo iarahantsika mihinana fa efa misy ronono ao e. Hum, sao dia hanahirana anao izany ry dadatoa a. Izay nge mba mitsiditsidika fotsiny e. Hijery hoe nanahoana tianao ihany ve aty na somary hoe mitokatokana aza ko. Aza manahy nareo e. Tsy nisy sahirana izany aho ary tena tiako aza ny toerana mitokana toy izao a. Hay kosa. Olo ty ry jery a. Mandehana lahy zany aloha mijery an'izany mofo izany e. Mandehana aloha mividy an'izay. Zay, ity ny vola dia ataovy mofo daholo iny a. Eny ary e. Mofona 2000 ve e? Tsy aleo asiana sôra kely sa? Izay ataonareo tsy maninona e. Ah, zay letsy zany ry jery a. Sigara zany efatra dia mofo sy dibera ny sisa e. Raikitra ary e. Aleo marina aloha tsena maraina e. Eny ihany koa moa zany no alehantsika. Eny mantsy betsaka an'ireny fanaka isan-karazany ireny e. Hay ka nareo ihany no mahalala izay alehantsika e. Ah eny ka. Izany mihitsy no saika itadiavako anareo teo ko. Sady tena mahafinaritra koa ny nataonareo telolahy any e. Ka ny nataonao koa ary ange ry dadatoa tena tianay e. Tsy hoe vola ho an'ny mpanera fotsiny nomenao fa nampianao bobaka be mihitsy ko. Ka mendrika valisoa ny olona manao soa e. Aa atoandro ity ny andro fa aleo hanokona sakafo aloha iarahantsika efa mianaka mihinana a. Tiako mihitsy ny handehananareo aty amiko matetika aloha e. Ee aa ho avy tokoa zay ka. Fa tsy ny sakafonao ange akory no nandosiranay fa Sady mbola voky be an'ireo le mofo teo ny kibonay de saika hoe hangata-dalana handeha kely e. Eny ary e, tsy maninona akory. Ity, iny misy 5000 ariary kely aho hividiananareo sigara an. Fantatro fa mila vola anie ny tanora kely tsy an'asa toa anareo zao e. Eny e, marina tokoa aloha izany dadatoa. Tsy afenina anao fa tena tsy manam-bola tokoa nge izay e. Eny e, aza adinoina ilay rahampitso maraina aloha a. Aa, iny tsy adino mihitsy ka. Zay fa misaotra e. Zay fa misaotra ry dadatoa a. Tsy misy isaorana e. Andao aloha ateriko hatreo am-bavahady nareo a. Le ty koa be amby sady be resaka be loatra. Tsy azoko mihitsy lesy a. Misy inona letsy e? An? De maninona zao raha nijanona nisakafo teo isika ka? Inoako fa nangalany akoho iray na roa tamin'ireny teo an-tokotany ireo teo isika. Hita hoa lesy ko. Sady amin'izay le dala miseho mahay mandaha-teny be reny. Inona fotsiny le ty no maha mpikabary ny dadanay no tsy hay handaha-teny ohatr'ireny zay a! Fa zao aloha e! Asa nareo mitsam raha nahita ny zavatra nampihoron-koditra hitako navoakan'i dadatoa teo iny. Inona lty izany? Eny hoa! Elisany koa pao-maso daholo. Fa inona e? De tsy hitan'i lisany ve reny vola be teo reny e? Mitovy amin'ny haavon'ireny biriky lehibe ireny ange ity ilay izy teo e! Marina izany ko! Ka elah ange teo niteny hoe zavatra mampihoron-koditra e! Ka tena bobaka be loatra letsy a! Vola ve ity dia mampihoron-koditra? Ka efa hoe be dia be hoa! Hum, sady tsy mbola nahita ohatr'ireny mivantana aho aloha hatramin'izay niainako e! Hitako tsara tokoa aloha ilay izy teo e! Hitan'lah izany? Tena manam-bola be dadatoa a! Manan-karem-be mihitsy izany izy io ko! Tsy mandainga lesy izy be malabary be io ah! Tena any aminy le chiffre. Raha mba izaho lesy no manana na dia hoe ny ampahefany amin'iny aza hum! Tena faly be lesy za. Andao ry ty fa aza mitsiriritra fotsiny eo ah! Andao handany an'iny 5000 iny dia avy eo hita izay atao. Efa manantena fa tsy maintsy hanome misimisy ho antsika dadatoa rahampitso. Io indray le tsy mahay mahita vola ity a! Ka ny sorahandro amin'ny tontolo nge zao tsy maintsy amin'ity daholo e! Dia tsy hihinana composé etsy amin'ny Lidy ve na dia izany aza e? Ka vao teo nge letsy ny mofo efatra avy no hanintsika e! Ronono tapany zinga ka composé ah composé, tsy azoko mihitsy elisany reto. Ka samy manana ny lalany lesy izany a! Aa! Ameo 500 ariary amin'iny aloha aho. Aa! Tsy lasa izany fa mba aleo izany samy maka 500 avy e! Ny ambiny tazomy mitovy. Rahariva koa mbola andro ange ity e! Lasopy rehefa harivariva iny no tena milay be mihitsy. Le tendan-kanina be ity lesy manahirana mihitsy a! Mbola ampio le sambosa chérie a! Hum! Aleo mihitsy rangahy hividianako ianao a! Tonga dia folo kaomandina. Misaotra Hery a! Fa hono ary Sandra a! Hum? Tena marina daholo ve aloha le resak'i ndry teo e an? Tena marina e! Tsy matoky ahy ve nareo e? Eh, za aloha akia ry Sandra tena matoky a! Fa zao a! Hum. Omeko cadeau be ndry ry Sandra raha tafaraka soamatsara zay silaingo a! Zany? Hum. Tazony ary zany tenin'i lahy zany a! Hum. Sao dia hiasa talata eo fotsiny chérie-ako, manao izay hampihavanana an'i lahy sy laingo eo fotsiny. Ho hitan'i lahy eo ny ataoko aminy e! Aa, lany labiera tsy aleo ampiana? Ka mandehana letsy ampio dimy izany ry Jery a! Dia mitondrà koa akoho atono ataovy iray e! Izay ngambany. Dia sambosa sy masikita aza tonona a! Ka aiza ary ny vola e? Fa tena lasa manam-bola be lisany a! Manana dadatoa be vola be hoa zay nge e! Laingo tokoa nge mino fa dadatoa an'i Hery iny rangahy iny e! Hay ve? Dia ahoana hoy izy nandre an'izany? Tsy dia niteny izy ka. Reto ary ny revy e! Aiza e? Dia mitondra sigara antsasany ihany aho. Olo ty a! Fa nga lany zady ve le iray paquet teo e? Kijery ange ohatran'ny mifoka inona koa e! Aiza no tsy ho vetivety dia nanjavona le teoko. Eh, ty koa lesy. Samy mifoka daholo lesy isika efatra a! Marina izany ko. Samy tsy miala mihitsy ny eny amin'ny molotra. Jery ihany koa izany tsy tiany e! Chérie a! Ahoana akia? Tonga dia omeo azy izao ilay vola nolazain'i lahy teo a! Aleo rehefa avy eo e! Mbola hanatitra anao nge aho rehefa avy eo e! Eo aloha bisous kely aloha e! Kiraro sy akanjo hoa ilay izy a! Eny hoa e! Hanomboka hihetsiketsika amin'izay lahy f'efa manana S misimisy aho a! Dia afaka miantanta. Ah, fa efa firy aloha izao e? Sao dia efa alina? Ah, vao amin'ny 8 e. Lany ireo bex ireo dia mody amin'izay tsika e. Hay tena lehilahy mahay mikarakara tokantrano daholo nareo ka. Tena tsara be zao mety ka. Ka ho taraiky avy hatrany ze vehivavy hiditra ato an-tranon'i dadatoa amin'izao e. Mba mahita ho lazaina kosa ity ry Hery a. Aiza kosa ry dadatoa. Hono hoa, ireo fanak'i dadatoa taloha mba aiza hoa e? Ka nomeko an'ireo tompon-tranoko daholo e. Ah. Tsy misy afa-tsy ny fandriana sy seza bory a, vilany sy ireo fitaovana ao an-dakozia e. Kely mantsy ilay trano nitoerako taloha e. Lehibebe noho io lakozia ato io e. Fa ity trano ity lehibe sady misy efitra roa dia tsy tiako ny mijery azy babangoana be anie e. Eny e, marina tokoa aloha izany e. Ka vita izay ny fandaminana a. Ka andao hiaraka hikorana kely amin'izay tsika e. Hay e. Ny sasany a mba mividy zava-pisotro. Ny sasany mikarakara an'ireo akoho rehetra ireo mba ataontsika tsakitsaky e. Za zany no aleo hanao tsakitsaky ko. Dia aleo zany za sy Hery hividy zava-pisotro e. Marina mihitsy izay. Fa ahoana aloha ry dadatoa? Mba afaka mitondra an'le olon-tiako aty aho ve aloha sa ahoana e? An? Tsy maninona e si, ento daholo ze azonareo hoentina ze olon-tianareo any e. Andao akia a! Ay, inona re izany ny ataoko e? Ah, fa tsy mijanona hariva be fotsiny hono. Ah, tsy mijanona hariva izany akia isika a! Andao amin'izay e! Ah, aoka aloha. Mety ve aloha izao paosiko izao e? Efa tsara be akia a! Ah, aleo aho hisolo akanjoko a! Tsy maninona akia ireny a! Manendrika be an-dry azy iny pataloha iny. Izany ve? Ny volo koa. Fa angaha vao avy nanamboatra volo ndry? Ie. Saingy tsy ho fatorako io. Aleo mihitsy ho any an-tranonay aho ka. Vetivety aho an! Hita amin'izao fa môlamôla amin'ny hery ihany laingo saingy voafehy be dia tsy afaka mikopoka. Vetivety kosako. Any indray e! Ohatran'ny hamonjy mariazy ity izy. Soloiny raoby tsara tarehy kely ilay pataloha jean teo. Nasaritany koa ny volony. Hum! Ara-dalàna kosa raha tara be aminy ny heriko. Sady tavy ny volony ity izy. Izay. Andao amin'izay ary e! Hum, aza mihafihafy e. Ato an-tranon'i dadatoa nge tsika izao e. Hay tena tsara be toy izao ny ato. Vao novidiana daholo ve ireo? Fa ahoana no ilazanao an'izany ka? Ka jereo fa mamirapiratra be daholo ireto iziko. Azafady kely aloha rankizy an. Ah, eny dadatoa. Mba hiteny kely aloha dadatoa e. Azafady an. Eny aloha ity fa hiteny dadatoa. Tena mahafinaritra ahy ny mahita anareo mifankatia be toy izao an. Fa hono hoa, ny an'i Jery sisa anie no tsy hitako e. Io sarim-bavy. Mbola tsy dia taitra loatra ny amin'izany akambo ry dadatoa a. Andosiran'ny sipa akambo le io fa tendan-kanina e. Ianao kosa e. Mangina aloha fa heno an'i dadatoa e. Ah, eny e, tsy maninona izany. Mahafinaritra daholo nareo e. Inoako fa hitohy hihatsara foana izao fifankatiavantsika rehetra izao a. Ho mamy be toy ilay gâteau hohanintsika rehefa avy eo a. He. Mandehana ange tonga dia alaivo ao anaty frigidaire ao ilay izy ry Jery a. Ay, aleo aloha haka an'ilay izy ary aho e. Misaotra dadatoa, izay koa faly be manana anao, sady tsotra, tsara saina, manampy olona. Oay e! Tena goavana izany gâteau izany, ka iny ve ho lany? Ka sady mahazo mitondra mody nge ho an'ny havana any an-trano e! Ary misotro labiera be ianao o? Andray, fa angaha tsy tianao ve misotro e? Ajanoko amin'izay ary e! Ary inona foana ara no jerenao any am-baravarankely any e? Ka efa mihariva ange ny andro e! Vao amin'ny dimy sasany ange izao ry laingo e! Hery a! Te handeha hody amin'izay aho ka! Andray, hody sady ve? Nefa moa ianao bedy? Aterin'i Sandra ianao rehefa avy eo fa andao aloha hivoaka kely vetivety sy etsy an-tokotany tsika e! Fa nenany e! Andao retsy a! Reny fa mifampitarika hivoaka. Milamina ihany ny an-dry zareo an! Rehefa tsy mahay manararaotra an'izao koa aloha raha dia tena bandy tena donto be mihitsy e! Mangatsiaka be aty an-tokotany izany e! Ka ny akanjon-dry kosa ange tena fohy tanana e! Hum. Eo fihiniko indray dia mafana e. Aa, sao dia misy mahita eto isika ka. Iza no hahita eo e? Takon'ireo zava-maniry manodidina ny fefy ireo. Hery a. Hum. Fa nini eto isika e? Laingo. Tena tia anao aho. Hery. Tena tia ahy tokoa ve ianao? Eny ry Laingo a. Ary ianao ve? Ie. Tia anao koa aho. Ah, lainga. Tena faly aho. Tena faly be mihitsy. Fa ianao ve tsy manana sipa hafa? Hum, efa nisarahako aho izany fa ianao irery ihany no ahy. Matokia ahy ianao ry laingo a. Tena marina ange izany e. Tsy hampirafy anao izany aho a. Matoky anao izany aho. Za koa anao irery ihany. Misaotra ry laingo a. Ohatray. Tena efa hariva ny andro. Eny hoa. Laingo a. An? Za sa i Sandra no tianao hanatitra anao? Aleo Sandra ka. Tsy mbola tiako ho fantatr'i papa sy mama ny fiarahantsika. Ekeko ara ny teninao fa mahazo manoroka anao ve aho? Andao amin'izay ary hiditra isika e. Sady antso an'i Sandra koa. Alazako amin'lah ry hery io jery io an! Ny sokilovina hono nareo sy laingo le omaly hariva iny. Le ty ve adala e? Aa, samy nijery teo daholo kamo. Izy Tovo aza nijanona elaela teo amin'ny varavarankelin'ny lakozia teo anie nihaino ny resakareo e! Le nareo mifampitory fitiavana fotsiny no henoinay e! Toa nahatsiaro ny fahiny izay. Aza tsiny fa tsy nahalala fomba e! Raha tsy nandro aho tsy nahazo aina mihitsy ko. Ka ahoana re ry e? Inona amin'izay ny cadeau omen'lah an'i Sandra aloha e? Vola lesy no efa nomaniko azy dia izay vidiany ihany vidiany e. Tsara be izany. Iny, ty raiso akia, 20 ariary iny. Mba ampio iray ity e. Tsy mba efa betsaka kosa ve akia iny e? Reto ange sisa ny volako aty e. Nefa mbola hitsena azy any am-pianarana aho rahariva. Dia mba hividianako zavatra ho azy eny an-dalana. Fa rehefa manana hery mbola manome ahy an. Ho hita eo ihany izany rehefa mahazo any amin'i dadatoa indray e. Ka ndao amin'izay ho any amin'i dadatoa e. Tsy efa taitra ve izay? Aa, andeha hianatra amin'izay koa aho ka. Efa amin'ny 9 izao. Hum, eo aloha bisous e. Dia hendry tsara an. Nga. Hitako. Rahariva tsenaina an. Ok ary e, tsy maintsy tonga any za sy Jery e. I Hery mantsy efa manana ho tsenainy leriko. Soa fa lavidavitra aty aloha ny mianatra. Mba afaka midola tsara tsika. Fa hono ry laingo a? Nahita tory tsara ve ianao alina sa? Oay, ohatry ny hoe hitanao mihitsy aho hoe tsy nahita tory. Fa tena tsy nahita tory marina ve ianao e? Ie. Izany? Hitanao? Ireo teny nataonao no nitamberina foana tao an-tsaiko dia ohatran'ny hoe mamena ahy foana teo anilako ianao. Izany ve? Dia tsy haiko koa izay nahazo ahy fa tena te hahita be anao aho. Te hitositosy foana eo anilanao. Ohatran'izao ataonao izao ve? Ie. Ka za koa nge tena toy izany koa e. Izany ve? Ianao foana ry laingo no tato an-tsaiko a. Tsy nahita tory aho raha tsy efa hadiva haraina ny andro. Hum. Fa sao hihinana lasopy aloha ianao e. Aa, sao dia mandany vola loatra ianao e. Efa inona sy inona ireto novidianao ireto ko? Izay afa-po anao akia no tiako a. Andao hiditra ka. Hum. Ka ento ara ny resakareo e. Eh, ka za moa zany nasain'izy roalahy hiteny an'ity zavatra ity ry dadatoa. Mhm. Ka mahafaly ahy ny mandray ny fitenenana. Ah, kosa e, ka ise nge ny zokiny e. Eny e, marina aloha zany e. Eh, tsy zany ry dadatoa fa zao a. Ahoana anaka? Hitanao sy fantatrao moa zany fa mipetrapetra-potsiny tsy an'asa izay ireto nefa efa mba te hanana fidiram-bola e. Mhm. Hainao ihany nefa fa sarotra mitady asa. Ny fahaizana koa tsy ambony tsy ambany ny anay. Ny fivarotana izao no hitanay hoe azo atao dia samy mazoto izay fa eo amin'ny ho enti-manao azy ny sisa no ohatran'ny hoe hitanay olana. Dia izay no nanatonanay aty aminao e. Izany hoe sao dia mba afaka hanome vola ho enti-mihetsika ianao e. Tsy maninona na zaraina aza izay ho tombony e, ohatrohatr'izay ilay izy ry dadatoa e. Hay, tena mahafinaritra ahy izany toetranareo izany ka. Hita fa tena olona mazoto mihitsy ka. Tsy mampaninona ahy ny hanome vola ho anareo e. Fa izao aloha e, inona ilay zavatra amidinareo? Izany hoe varotra telefaonina aloha no hitanay e. Dia ohatrinona ny vola ilaina amin'izany? Ilay izy an, maromaro no tsy maintsy vidiana e. Eo ny vaovao, Dia tsy maintsy mividy an'ireny efa simba ireny koa. Fa fa atao inona izany? Efa mahay manamboatra ny simba koa nge zay e! Hay kosa! Hein, dia ampifanamboarina eo ny vaovao sy ny tonta e! Vola ange no tadiavintsika e! Eny e! Nareo ihany moa no mahalala izay atao any e! Mpanome vola fotsiny ange ahy e! Hery a! Ahoana akia ry laingo? Andeha hody amin'izay aho an! Jereo fa maizina be sady ny andro. Mbola tsy ampy amin'ny enina ange izao fa ny andro no efa ririnina dia maizina e. Fa izao ry laingo a. Hum? Misy zavatra omeko anao ity. Inona? Ity e. Oay e! Téléphone! Tsara be izy izany a! Ka ahoana tianao? Ie, tiako nefa. Nefa ahoana indray e? Ho bedy aho raha hitan'i papa sy mama amin'tiako. Ka aza atao hitany re a! Sarotra be izany Hery a! Raha sendra eo imason-dry zareo ohatra no misy miantso dia ahoana? Ka tsy mandray numéro-n'olon-kafa afa-tsy ny ahy ihany ianao. Eny e, nefa. Laingo a! Malahelo be nge aho raha tsy raisinao ity marina e! Ay, eto aty ary e! Ary aza maloka be toy io moa e! Zahay. Afaka amin'izay ny alahelo. Zahay ahay. Eh, tiako ange ianao ity ry lainga e. Mhm. Hitady vola mafy aho dia hanangom-bola dia atao ny raharahantsika ry laingo a. Za nge ry Hery rehefa vita mihitsy ny fianarako dokotera dia amin'izay aho vao hanambady e. Ny bac ary ity mbola tsy hay hoe ahoana na ahoanako. Aza manahy aloha fa tonga dia ho azonao ny bac e. Enga anie. Ary zao an, raha ze fianaranao ataonao zay indray an, na mbola 10 taona aza dia andriko foana. Ho hitako eo zany e. Hery a. Ahoana kely? Jereo nge lery e. Amin'ny enin'ora mahery. Eny e. Tsy hitazona anao intsony aho. Raha alina miantso an-dry amin'izay, any e. Eny ary e. Ka ahoana akia? Afaka ve ndry ry laingo a? Za mihitsy no hieran-dry ao mamanareo. Tsy maninona e! Sady inoako fa avelan'i papa sy mama. Efa vita tsinona ny baka fa ny valiny sisako. Ka manala azy vita baka mihitsy ange akia no alehantsika e! Nefa ve dia avelan'izy mivady mandra-maraina ndry? Izany kosa aloha dia tsisy e! Fa angaha tsy misy an'ilay amin'ny atoandro e? Le manomboka amin'ny 4000 izany no tsy maintsy jerentsika e. Nefa hafa ihany anie akia ilay arivo mandra-maraina e. Sady hitan-dry? Hum. Efa mba faniriako hatry ny ela ny miaraka amin'ny olon-tiako hijery fety. Izany an? Hum. Tena mitsiriritra akia taloha ireny rehefa miaraka amin'ny papa sy mama mijery fety, mahita an'ireo olon-droa mifampiondakondana. Sady hery koa ange bogosy be e. Afaka mi-geste tsara ndry eo anilany. Ny endrika amam-bikany tokoa aloha no tena nahasarika taminy e. Efa miaraka izao izahay vao hitako ny toetrany. Hay na dia bandibandy aza izy iny dia misaina be. Hum. Tena mahafinaritra ahy e. Tena tiako be mihitsy izy. Ah, varian-dresaka be tsika roa fa inona aloha no hovidian-dry aty an-tsena aty e? Ny laokanay ka. Ka izao rankizy a. Eny ry dadatoa. Efa am-bolana maromaro izay no niarahantsika teto an. Hitako daholo ny toetranareo. Tsy toy ireo olona efa niaraka tamiko e. Tsy faly nihinana ny volako fotsiny fa nareo nanan-tsaina dia nahay nampitombo e! Tena mahafinaritra ahy izany. Azafady ary aloha dadatoa, araraotiko kely ny teny e. Ka zao e, hiova zavatra hafa izay fa ohatran'ny tsy namely indray nge le varotra telephone e. Ohatray. Rehefa lany ireo ambiny ireo dia hividy zavatra hafa izay e. Tsy haiko, ngambany efa be loatra koa le mibizina amin'ity resaka varotra telephone ity ko. Eh, tsy maninona aloha izany e. Fa izao no tena niantsoako anareo izao an. Lany ny vola eto am-pelatanako. Ka mila ny fanampianareo telolahy hivarotra volamena mba hananantsika vola indray aloha e. Volamena? Eny oa. Aiza misy volamena ry dadatoa? Ireto anaty saron'akarina ireto e, ireto. Fa ananako ireto fa tsy hoe nangalariko fa sao mantsy lasa ny sainareo a. Oa, dray reto izy marina a. Tena be dia be. Reny volamena taloha be ireny daholo reto izy ko. Ianao a? Mahita mpividy an'ireo vetivety zay ry dadatoa a. Eny e, tsara izany ka izao a. Ho zarazaraiko aminareo anie ireo e. Dia samy miparitaka mivarotra nareo. Es, iray minitra ny hivarotana an'ireo dadatoa. Ny vola mpividy indray ary no ahiana tsy ho ampiko. Izay mihitsy. Maro be ilay tsy mpividy volamena eto amin'ny tanàna a! Sady efa ho iray kilao mahery ange ity ireo ry Jery e! Raha ny hevitro aloha dia aleo entina tsikelikely e! Izay tenin'i Hery izay mihitsy no mety e! Toy izany foana mantsy no fivarotan'ireo taloha e! Ka eo ary e! Samia mitondra dia dia mandehana. Voltaire izy mitsamy a! Ahoana ity? Tena mahatoky antsika lesy dadatoa ka. Tena marina letsy izany e! Jereo ary ireny teniny ireny teo ko. Fa tsoriko amin'lisany aloha a. Maninona? Fa za nge ry efa saika hanana sain-dratsy taminy e. Hoe handroba an'ireo volabeny? Ka saika hoe haniraka bandy aho hamaky ny tranony e. Fa reny izy nanome vola antsika isan'andro ireny dia ohatran'ny nihemotra tampoka ilay sain-dratsiko. Dia rehefa nandeha moa izany ny fotoana dia tsy sahy indray aho e. Ka le tsy fananana asa lesy no mahatonga hanaonao foana toy izany a. Ny ahy izao tena faly mihitsy dada sy neny fa mba tsy mijorojoro mpitarazoka sigara intsony aho. Fa nga ny an'lah rery e? Mamanay le mimenomenona tamiko isan'andro iny. Hitako miramirana sady za koa moa manome vola azy rahateo. Ka ny ahy aloha tena nahafaly an'i Rabainina sy Rabaofy koa dia le hoe tsy mangalangalatra aho fa mba vola amin'ny fahamarinana no ividianako an'izao kata rehetra anaovako izao e. Hum, nefa elah saika lasa tamin'ny halatra mihitsy a. Ssss, saina ratsy niserana lesy iny e. Hitan'i lisany fa tsy hanambaka an'i dadatoa mihitsy aho e. Izay vidiny hivarotako azy ity no lazaiko aminy. Hitako fa mampilamin-tsaina le manao ny marina sady tena mitondra soa lesy e. Ka aleo ara samy manao an'izay dolo tsika e. Tairo e! Tairo e! Sady dadatoa ange ity milay e. Ah, faly aho Hery a! Tena faly aho! Tsy andriko izay ahitana anao. Faly be koa ny ary laingo a. Indrindra moa mahita anao faly be toy izao. Dia inona aloha no tena cadeau tena tianao e? Lazaiko anao? Nividianan'i papa sy mama fiara kely tsara tarehy kely izay aho. Hoentiko hianatra any Ankatso ny fidirana. Efa manana fiara izany ianao dia scooter no vidiako anao ko. An, scooter? Eny hoa, toa gaga be ianao. Ka gaga ihany aho hoe aiza no ahitana vola hividianana an'izany? Tsy efa niteny anao ve aho hoe nanangom-bola e? Tsy ho lazaiko amin'i Laingo kosa aloha hoe nomen'i dadatoa 2 tapitrisa tamin'ny nahalafosana an'ireo volamena be dia be e. Fa maninona no lasa saina tamiko i Hery? Aa, ka le teninao toa no nahalasa saina ako. Sao heverinao kosa ary hoe mangalatra ary aho e. Aza koa. kosa e. Nefa efa nolazaiko anao fa mivarotra ange izay telolahy e. Hay, azafady ary raha nahatezitra anao ny teniko teo. Eh, tsy tezitra ange za e. Izao Hery a. Aleo tsy hividy scooter izany isika fa hangony tsara ny vola mba ho betsaka ny entintsika miarina. Sa tsy izany? Eh, eny ary e. Tsy maninona raha izay no tianao. Fa zao an. Hmm? Eh, tia ny peratrao. Eh, tsara ve? Oay e! Tena matevina be izy izany. Ah! Tsy misy dikany ireto aretina mitaha aminy. Misaotra Hery a. Ohatray. E vola any ireto sakafo nikaomandina ireto sao dia mbola ampiana aloha ry laingo a. Ok izay ka. Andao hiara-hitsangantsangana isika. Efa niera tamin'i papa sy mama aho fa hoe hiaraka amin'ny namako dia ho taraikiraiky. Sady tsy hisakafo atoandro any an-trano koa. Tena sambasamba hatramin'ny niarahantsika vao hiaraka elaela tsika ry laingo a. Ka aiza ary ny tianao aleha e? Miova isan'andro ange Sandra zany e. Zany e. Fa andeha ho aiza laingo? Hividy crédit etsy aho. Ary ndry ho aiza? Andeha hianatra e. Fa mbola tsy vacances foana angaha nareo? Mianatra manao volo izany ka. Dia manamboatra tarehy. Nasain'i Tovo mianatra an'izany akia aho. Hanokafany salon hono aho rehefa any vita ny fianarako. Ah, tsara kosa izany ko. Dia ahoana ny fianarana efa nataon-dry? Ny fianarako angaha ajanoko e. Dia hanenjika bitro roa izany ry? Fianarana enjehina aloha e. Sao dia samy ho azo daholo. Ah, izay akia, ity misy bus. Andeha aho e. Mazotoa e. Miravaka volamena be mihitsy Sandra a. Hanokatra salon azy hono Tovo. Tena mandroso be izany ny varotra ataon-dry zareo. Hery aza manana vola hividianana scooter. Olona ity Rahery e! Elah lty aza manjoretra ohatran'io e! Inona lesy no hampanjoretra eo e? Tsy eo anilan'ny tiany kosa ve izy ho faly e? Ka voa mafy any rehefa manana tsain voagejo ohatr'ireny ko! Aiza ko tsy mba afaka mivoaka amin'ny andro alina ohatran'i Sandra zoko. Tsy voa zany aho lesy ry Tovo a! Zany lesy a! Iza zao voa mafy? Jereo zao jery lasa aiza? Miaraka amin'i Tily e! Elah koa nge afaka maka ray hetsy ohatra e! Asa ko! Zao ry Tovo a! Tsy mila an'izany intsony aho, hafa lesy ny taloha a! Ah, ary nampiova an'i Hery mihitsy ange ny fiarahana tamin'i Laingo e! Ohatran'ny lasa hendry be tampoka izany ilay Hery mpampirafy be tsy vanona ko! Mpampiady vehivavy elah nge io e! Zao ataovy ao an-tsain'lah ry Tovo a! Misy fivoarana tsaratsara foana eo amin'ny fiainana, azon'lah zany e! Sady zao, i Laingo anie lesy manaja tena tsara e! Ka ahoana za no tsy hay hanaja ny tenako? Ssss! Mahay miresaka ndray le ty. Ohatran'ny mampanofy tokoa ny tsy mahita anao tsy misakambina vehivavy. Taloha izany isan-karazany. Hafa ny aterina vao maraina, ny entina atoandro, ny tolatolakandro, ny hariva moa tsy lazaina intsony e! Soa tokoa aloha ry Sandra fa afaka tamin'ireny ditra be ireny aho. Tataka mihitsy ny vavan'i mamanay niteny ahy amin'ireo karazam-behivavy entiko niditra tao an-trano. Tato anatin'ny volana vitsivitsy nefa tsy misy intsony ireny. Sa velo any lesy zany ko za aloha fa ao sotroy amizay mibeky sa. Sotroy mibeky zay. Aleo aho andeha hody amizay aloha ry zareo a. Fa ahoana lesy e? Sady efa hiantso ange lainga eo amin'ny amin'ny 10 eo eo e. Hum. Tsy tiako raha mbola ety amin'ny toerana ety amin'ny bar ety fa tsy any an-trano aho no miresaka aminy ka. Ok ary lesy e, lasa koa lah rehefa tsy tamana ka. Ok e. Lainga a, dia afinafina foana ve ny fiarahantsika e? Maninona anefa raha ampahalalana ny ray aman-dreninao fa za no miaraka aminao e? Sa hoe mety tsy ho tian'izy ireo aho? Hery a! Tsy izany re fa za fotsiny matahotra e! Ka efa herintaona ange izao no niarahantsika e! Mamanay aloha efa noteneniko fa ianao ange no miaraka amiko e! Ny fa ny mahagaga ahy dia izao, nahoana ianao no tsy mety mandeha any aminay e? Hum, ô ry laingo a! Sao dia tsy tena tia akory ary ianao ity, fa za fotsiny no rebirebenao eto. Andry Hery, dia tsy mahatoky ny fitiavako ve ianao? Ka andao ary izao ho any aminay e! Dia mandeha any aminareo avy eo. Fa maninona ianao miondrika fotsiny e? Fa misy inona? Hery a! Ho porofon'ny fitiavako anao an, dia andao tsika ho any aminareo. Dia andao koa any aminay. Faly ianao? Lainga. Eny e, faly aho. Fa malahelo koa ny aho ny teny mahery nataoko anao teo. Ifonako reto izany a. Tsy maninona e. Hery a. Matoky ny fitiavako amin'izay ve ianao? Tena matoky ary tsy hanana ahiahy mihitsy ry laingo a. Hum. Eo aloha roa kely ny malalako e. Misy zavatra ho lazaiko anao koa ity nefa aoka tsy hahatezitra. Lazao ary e. Hum, misy lehilahy izay. Ah, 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 lehilahy? Aza taitra aloha e. Aza taitaitra toy io ianao. Ka taitra ihany aho ka. Ka miresaka lehilahy tsinona ko. Io lehilahy io hatramin'ny nianarako teny Ankatso dia manadala foana. Hum. Iza izany ry laingo a? Tsy fantatrao izy fa mahafantatra anao kosa. Hum? Ianao le mitsena ahy foana ireny a. Efa nolazaiko azy fa ianao no olona tiako. Ny fanambanimbaniany anao ho jiolahimboto kely sy ohatry ny olona tsy misy atao no tena nahatezitra ahy taminy. Ah, toroy ahy izany mpitsara ivelany izany ry laingo a. Tsy misy atao tany an-tranony angaha za? Efa nomeko azy ny valinteny sahaza azy e. Marina fa vao jerena fotsiny izany olona izany dia hita fa olona manam-pahaizana sady efa zokintsika ihany raha amin'ny taona. Efa saiky voasarika ihany aloha e. Nefa. Nefa ahoana ry laingo a? Nefa ianao no tiako. Andao amin'izay aleto tsika ka. Mhm. Fa ahoana ry laingo? Hmm? Dia mbola manadala anao foana ve izy izany e? Hein? Atoroy ahy izany ka. Atoroko anao nefa tsy hanao fihetsika hafahafa ianao a. Eny e. Matokisa ianao fa tiako ho fantatra fotsiny izy. Ah, fa manino dadatoa izany e? Ah, ndao aloha midira e. Ah, ndao. Hay tonga nareo? Manahoana dadatoa izany e? Ee, tena reraka leroa. Mihetsika indray ny aretiko. An? Fa angaha misy aretina ianao? Ka tsy areti-mifindra akory anie izany e. Fa aretina vokatr'ireo nitranga tamiko e. Rehefa mitamberina ireny dia izao no manjo ahy. Ah, dadatoa. Reraka be ianao fa aza miresaka intsony fa aleo hitsoko dokotera ka. Eny tokoa. Aa, aleo hitsoko vetivety e. Ka ao aloha Tovo a. Areno kely aloha leroa. Ao ary, ao. Zay, zay, zay. Dia mba angalao rano mafana aho jery e. Asa na efa mangotraka le nataoko ao zay fa aleo jerena ary e. Ay ty ka, efa ao tsara ty. Mila ampangatsiahana indray azako. Aleo mihitsy aloha hijanona hatory aty amin'ny dadatoa tsika manomboka androany e. Tena marina izany tenin'i Hery izany e. He, toy ny manan-janaka mihitsy aho manana anareo ka. Mbola tsy nisy olona tsapako nanao toa anareo izao mihitsy ka. Ny sasany anie leroa ka. Ny volako ihany no nanatonany ahy. Rehefa izaho no mila azy nefa amin'ny fotoana mankarary ahy, hihatakatahana e, nga hita. Ka tsy tiana namana ange ny tsy mamonjy amin'ny fotoan-tsarotra ohatr'izao ry dadatoa e. Loza leroko. Aa, mahazo matoky ianao fa tsy izay teo lahy mihitsy no hanary anao e. Ohatray, efa iny kosa jery sy ny dokotera ka. Ka efa manahoana dadatoa izany e? Eny hoa. Hum, efa tsy dia maninona izy e. Fa izany hoe tsy azo tairina amin'ny torimaso mihitsy hono izy hozy ny dokotera satria mila torimaso ampy. Izany e? Hum. Ary erahana ara-tsaina be mantsy ny mahazo azy hono e. Hum. Fa tsy mba niteraka moa izy io e? Hum, tsy niteraka izy ka. Ary efa am-polo taonany izay no nisarahany tamin'ny vadiny. Inona koa ary ity lazain'i Hery? Taiza koa no nahalalany momba an'i dadatoa izany fa mamoromporona mba tsy ho silaka be amin'ny lainga. Tsy tokony ho avela hipetraka irery intsony ange izany dadatoa e! Aha, ka efa nanapa-kevitra tokoa nge izay telolahy fa hijanona eto amin'i dadatoa foana e! Izany tokoa no tokony hataonareo e! Mampalahelo raha izy irery no ilaozanareo ato. Fa soa dia misy tokony hataonay roa vavy aloha e! Eny tokoa! Ka mandehana ary miantsena dia mahandro ny sakafo atoandro e! Ay e! Tonga dia ny laoka hatramin'ny hariva vidiana mba tsy ho lany fotoana mivezivezy eny an-tsena. Ah, misy olona mandondona izany? Ohatran'ny feon'i mama ange izany reko izany e! Ie, ry zareo tokoa ireo. Mamanareo dia mamanay sy dadanay ary maman'i Tovo. Hum, aleo ampandrosoiko ry zareo. Dia izao mihitsy le tsy tantiko amin'ny sangy maherin'ireto rangahy ireto ka. Hantsana be io. Rano be dia mbola samy tsambikina eo ihany. Aa, vonoy io télé io ka. Ah, vonoy tokoa lesy ry Jery fa tsy tian'i dadatoa. Sady efa tsy tokony hatory amin'izay ve aloha dadatoa e, an? Eh, eh, efa tsy dia maninona ange leretsy e. Zavatra mandalo eny ange iny e. Ary ny fisian'ny namany iresahana toy izao no tsapako fa tena mampisindaina anazy ka. Fa hono tokoa aloha e. Fa aiza ny vady sy ny zanak'i dadatoa ka? Ka tsy mbola nanambady anie ahy e. Aa, ahoana tsara hoe ry dadatoa, marina ve izany? Fa nanana olon-tiana kosa. Nefa noho ny hetraketraky ny mpialona dia tsy afa-niaraka intsony izahay leretsy a. Mahaliana ahy ange izany tantaranao izany ry dadatoa e. Eny tokoa. Mba azonao tantaraina ve aloha? Ka ianareo telolahy tokoa angamba no nahatokana hahalala an'izany ko. Hein, ka mahareta ara fa ho lavalava ihany ilay izy a! Hein! Ka mijery film amin'ny télé hatramin'ny efatra maraina aza vita ry dadatoa ko. Hay ve? Tantarao e! Izao ary an! Ah, lavidavitra ihany ny toerana nisy anay. Ankirovitsika no anarany. Hay! Taloha moa dia mpanjaka no nitondra teo an-tanàna e! Ary isan'ny mpilalao ody nigagana tao Ankirovitsika ny raiko. Nanana vady maro ny mpanjaka, nanan-janaka maro ihany koa. Fa anisan'izany tovovavy vadiny tena tiany izany nefa tsy nety niteraka. Dia nanao filazana tamin'ny ambanilanitra ny mpanjaka fa izay mpisikidy afaka manome zanaka io vadiny io dia omeny volamena be dia be. Ary raha vavy hoe dia eran'ny sobika kely famaram-bary tamin'izany. Fa raha lahy kosa dia iray kitapo kely izay. He! Fa angaha be volamena be izany mpanjaka izany ka? Tsy to lazaina tokoa anie ny volamenany e! Satria na ny renirano lehibe tao Ankirovitsika aza dia misy volamena, ary nitrandrahana ho an'ny mpanjaka e! Ankoatr'izany, ireo tany amin'ny toerana be vato misy bolongana volamena. Olona nahay nifandrairay tamin'ny vazaha koa moa io mpanjaka io ka nanampy azy ireo ireo vazaha e! Ka ny lovia na ny kaopy nampiasainy, ny seza, ny akanjony dia volamena daholo. Hitako ny volamena ny lokako a! Dia ahoana ny tohiny ry dadatoa? Dia maro moa ireo mpimasy toa an'i Dada e! Samy nanao izay ho afany. Fa i Dada no nahazo ny lokako. Fantatro fa tsy maintsy lahy izao ilay zaza e! Ha! Kambana mianadahy no ray naterak'ilay vadin'ny mpanjaka e! Kay kosa! Tonga ve izany dia double koa ny loka ry dadatoa? Ehe, izany mihitsy! Niteraka fialonana teo amin'ny hafa anefa izany nanomboka teo. Ah, tsy niteraka afa-tsy izaho moa ireo ray aman-dreniko e! Somary mihataka kely ny tanàna no nisy anay, tampon-kavoana manerinerina be. Mbola zazakely aho tamin'izany e! Taty aoriana dia nanana olon-tiana teo an-tanàna aho. Namely anay indray koa ireo mpialona. Varatra mirefodrefotra ny nataony. Loza koa izany ry dadatoa. Soa fa nahery dada ka tsy nahavoa anay izany e! Nenjehina andiana tanora maro anefa rehefa ho any amin'ilay olon-tiako. Tsy naharesy anay mihitsy ireo fahavalo rehefa na tsy teo intsony ary dada a! Taty aoriana dia nanaraka azy ihany koa neny. Za irery no sisa. Ka mora tamin'izy ireo ny namotika ahy e! 10 taona lasa izay no nandosirako an'Ankirovitsika. Tsy nahazaka afa-tsy ny antsasaky ny volamenan'i Dada aho leretsy a! Dia raha azoko tsara ange izany, nandositra izany dadatoa? Ka tonga nanafika tao an-trano anie ry zareo e! Efa fantatro ihany aloha izany e! Talohan'ny nahatongavan-dry zareo tao an-trano mantsy dia efa varatra roa no nalefany. Asa anefa moa noho ny herin'ireo ody tao an-trano fa tsy nisy nahakitika ny tranonay izany varatra izany. Fa angaha tsy mba nahay nampiasa an'ilay ody navelan-drainao ianao ka? Hum. Tsy nifantohan'ny saiko ny hanao an'izany leroa, na ny hoe handimby an'i Dada. Rehefa hitan'ireo fahavalo fa tsy namaly azy tamin'ny varatra aho dia toa nahazo toky angamba ry zareo fa tsy nilalao ody aho. Nobataiko izay zakako dia nanavo-tena no nataoko, satria toa hiady amin'ny olon-doza sady izaho irery ko. 10 taona lasa anie izay e! Efa mahery aza no nahatongavako teto Iarivo e! Dia rehefa mitamberina aminao izany tantara izany dia izay izany no mahatonga anao tsy dia salama ohatran'ireny e? Ka ny fahatsiarovana ilay olon-tiako e! Indrindra tiako sady tena tia ahy. Tsy te hitia olon-kafa intsony leroa ny foko ah. Ka mety efa antitra koa ange izao izy any e! Eh, izany mihitsy e! Tsara tarehy sady raha amin'ny samy vehivavy ange izany tsy misy mahatoraka azy leretsy e! Aoka dadatoa, sao hitarika aretina ho anao indray ny fahatsiarovana an'izany ka. Hum, tsy aleo amin'izay ve mba maka aina kely dadatoa fa reraka loatra e! Eny ary e, dia nareo koa mba maka aina e! Raha ny marina ange izany dia mety mbola misy volamena an'i dadatoa any e. Elah koa lesy ry Tovo ohatran'ny olona adala. Fa ahoana e? Tsy efa hoe norobain'ireo fahavalo ve ny tao an-tranony e? Ka tsy henonareo ve ny fitantaran'i dadatoa e? Nandositra ange izy e! Ehe, fa efa hianika ny tanàna nisy azy ireo fahavalo. Dia varatra no nalefany hozy izy. Ho fanairana an'i dadatoa. Dia rehefa tsy namaly dadatoa dia nanani-bohatra ireo fahavalo. Fa dadatoa kosa nandositra mialohan'ny fotoana. Mety nentin'ny tahotra fotsiny dadatoa fa mety tsy niditra tao an-tranony ireo fahavalo satria hoe natahotra an'ireo ody gasy tao an-tranon-dry dadatoako. Mety marina tokoa aloha izany e. Eritrereto ange hoe ny antony nahatonga an-dry dadatoa hanana fahavalo dia ireo volamena be dia be azony e. Fantatr'ireo fahavalo fa fa tsy teo intsony ny olona tena natahorany dia tonga izy ireo nandroba an'ireo volamena tao an-trano. Nefa mety tsy ho hitan'izy ireo ny toerana nanafenan-dry dadatoa an'izany ange e! Izany tokoa e! Satria zavatra sarobidy toy izany ve ho atao hita maso be? Fa i dadatoa tsy niteny tokoa hoe nafeniny taiza ireo harem-be? Ka zao ary e! Andao tokoa rangahy anontanian'i dadatoa. Fa raha ny eritreritro dia raha mbola nafenin'i dadatoa ireo volamena ambiny dia andao jerentsika any e! Izany tokoa aloha e! Harena be tokony hanaovana zavatra ve dia avela hipetraka fotsiny any? Mazoto kosa aloha raha misy an'izany fa aleo aloha fotopotorana tsara dadatoa e! Zay no atao ary e! Fa tena manitikitika ny sainareo tokoa ve izany e? Izany mihitsy ry dadatoa a! Vonona izay haka azy ireo fa aza voa tsara fotsiny e! Ka hum, marina aloha fa toerana miafina tokoa no nanafenan'i dada azy ireo an! Nefa toa kely finoana rankizy ny amin'ny mbola ahitanareo volamena ambiny any e! Satria izao an, inoako fa tsy maintsy hanao izay ahitana ny toerana rehetra mety ho nanitrihana azy ireo fahavalo ka. Hum, aza kely finoana ohatr'izany ianao ry dadatoa a! Ka izany ko! Izao a, raha ny hevitro, dia aleontsika mandeha any. Sady fanananao madidio nge izany ka tsy tokony hoe ho halatra mihitsy e! Marina tokoa izany ry dadatoa. Zay nge hoa! Sady mety efa antitra be na efa tsy eo tsony koa ary ne ireo olona nankahala anareo e! Ka dia tena mazoto any Ankilivitrika izany nareo an? Tena mazoto tokoa izay dadatoa a! Ay! Sady hitanao ihany ange izay telolahy ireto e! Mipetrapetra-potsiny tsy misy atao nefa mba te hanana zavatra atao. Te asa re ny marina e! Ny tsy fananana tokoa mahazaka maniraka e! Rehefa tsy eo an-tanana ny vola, mangidy hatramin'ny rora. Eny ary e, ekeko ary ny teninareo an, nefa tsy maintsy miaraka aminareo aho. Ohatry e, dadatoa anie mbola reraka ihany e. Hum, rehefa tena salama tsara aho e, hiezaky ny ho salama mihitsy aho e, dia dia mandeha tsika. Hum, dia misaotra ary aloha ry dadatoa. Tena tia anay tokoa ianao manatanteraka ny teninay ka. Marina e. Ka aleo mihitsy rehefa matanjaka tsara toy ny teo aloha dadatoa vao mandeha tsika e. Eny hoa, zay nge no atao e. Fa izao no teniko a. Eny ry dadatoa. Mila mividy antsibe aloha nareo. A, atao inona antsibe? Ka rehefa ho any tsika dia mba hanadiovana ny tanàna ihany koa le loha a. Hay ve. Izany ko. Taitra aho hoe atao inona ity antsibe? Ka sabatra mihitsy no vidintsika e. Reny mantsy manapatapaka tsara ange. Tsy izany ihany fa fitaovana fiasana hafa ihany koa e. Eny e, vidintsika daholo izany ry dadatoa fa izay hahasalama anao tsara aloha atao a. Dia ahoana izany nefa mbola misy iray volana mahery vao vacances e? Ka tsy maintsy mandeha ndry e! Taiza ary Tovo no nandeha tsisy an'i Sandra izany ka? Asako, sao dia efa misy kasaina ho entina any ho any. Hum, izay indray ilay tsy tiako a! Efa mba mipetrapetraka ny bandy dia tairina amin'izany resaka izany ihany. Hum, hay moa raha tezitra koa ialahy? Aza atao intsony izay hahatezitra ahy e! Aoka i Guy chérie a! Tsy hiteny toy izany intsony aho amin'ny sisa e! Izay haiko. Fa lazao amin'izay ao ny fandehany. Rahoviana marina ny hainga dia rahoviana no hiverina? Rehefa salama tsara dadatoa e! Izany hoe na afaka roa volana aza. Ny hiverenana indray Mety hijanona herinandro any na tapa-bolana satria dadatoa niteny hoe hanadio an'ilay tanànany e. Dia mety hijanona any ve dadatoa? Aa, tsy niteny an'izany izy sady izy irery koa ve dia hijanona any inona any e? Tena efa tsy andriko izany ny handehanantsika. Ny ahy mantsy no tena tiako be mihitsy ny mandeha amin'ny toerana ambanivohitra miaraka amin'ny tanora namana. Fa ilaingo izao no tsy afaka ko. Ie, dia angaha sy hiasa irery ihany hery mandritra ny hijanonany any? Hum, hum. Noana sahady akia izany ko. Efa amin'ny efatra kosa ange izao e. Ka inona no haninao? Mandehana hividiano lasopy aho dia anontanio koa dadatoa any efitrao sao dia noana izy e. Hery a, dia ahoana e? Hum, ka tsy hitako, tsy haiko e. Ireo havanay mihitsy no tena tsy vanona e. Dada aza nanaiky nandray anao tsara fa nobozibozihin-dry zareo izy no nahatonga azy hiteny an'izany. Eny, tsy lamboto tsy misy atao moa ny tena, mpanadala vehivavy tokoa. Inona koa moa izay fahaizako ao e? Ho voa mafy tokoa moa ianao raha izaho izany ny vadinao ko. Hery a, aza miteny an'izany ianao e. Ny ivelany fotsiny no hitan-dry zareo fa izaho mahita ny tena toetra tsara anananao. Eny e. Marina fa fantatry zareo tsara ny zavatra nataonao taloha. Efa taloha ireny amiko e. Hery a, tia anao foana aho e. Na dia sakanan'ireo ray aman-dreninao aza ve? Efa hoe tsy papa na mama ny fototr'izany fa le rahalahin'i papa ratsy saina be iny. Tena nanindrona be ahy mihitsy aloha ny tenin'izay hoe manantena ny harenanareo fotsiny hono ahy e. Eny e, tsy manome tsiny azy ireo aloha raha tsy tia ahy ry zareo e. Tsy mendrika anao tokoa ary lainga a. Hery a! Fa inona ty lazainao? Tsy tia ahy izany ianao? Valio ahy e! O ry laingo a! Aza ridritinao toy izao aho a! Aa! Valio ahy raha tsy tia ahy intsony ianao e! Laingo a! Za ange mbola tia anao e! Laingo. Tena tia ahy izy. Tonga dia norohany aho raha vao niteny fa tia azy. Malahelo azy aho izany. Aleo rangahy tsy rarahina izay zava-misy a. Hery a! Tena faly be aho fa tia ahy foana ianao. Aza rarahina ireny vavan-dreny tsy tia rehetra ireny e. Matokisa ianao ry laingo malalako a. Ifonako aza raha misy mampalahelo anao ny fihetsika sy ny teny nataoko taminao teo. An, tsy misy tsiny akia. Heno ahy e. Raha mba efa nahay sôfera izao ianao an, dia ianao foana nitondra an'ity fiara kely ity rehefa miaraka toy izao isika. Efa kely sisa akia chérie a. Fa reraka angaha ny malalako? Raha olon-kafa no nentiko nandehandeha toy izao dia nilaza fa reraka be mihitsy. Saingy tsy reraka aho rehefa ianao. Zany a! Fa i Tovo ve aloha tena vonona ny haka vady an-dry e? Niteny tamiko ary izy hoe rehefa tafaverina avy any ambanivohitra izahay dia aroso ny raharaha. Ah! Ho any ambanivohitra aiza nareo? Fa angaha tsy nolazain'i Hery an-dry e? Hum, tsy nilazany inona. Ohatry! Nefa ho any amin'ny toerana nisy an'i Dadatoa. Miandry avy vacances fotsiny dia lasa. Masako iny Hery iny androany fa aleo nge hiverina eo e. Ka adinoko akia chérie le izy e. Tena tezitra be mihitsy ange ianao izany e. Nahoana no tsy ho tezitra e? Hifonako ary e. Mety ho tapa-bolana mantsy no hijanonana ihany. An? Ary tsy mieritreritra ny hitondra mihitsy ange ianao izany e. Fa ahoana mihitsy e? An? Sa efa misy vehivavy hiaraka aminao? Ah, ka tsy izany kosa e. Fantatro mantsy fa tsy ho afaka hiaraka amiko ihany ianao. Fa nahoana ianao no tonga dia milaza an'izany? Ka ianao ange bedy e. Izao no teniko aminao ry Hery a. Raha tena tia ahy ianao, mieraha any amin'i Papa sy Mama. Laingo. Eny e. Efa niresaka tamin'i Papa sy Mama aho. Nilaza tamin'izy mivady aho fa n'iza n'iza tsy misy hahasaraka ahy sy ianao. Ianao no efa tiako n'inon'inona fanaratsiana anao. Fa raha izy mivady koa no vao maika hitsivalana be amin'ny fifankatiavantsika dia nolazaiko fa tsy tiako ho ray aman-dreny intsony izy ireo. Lainga. Izany e! Ka tsy masiaka be ve izany teninao tamin'ny ray aman-dreninao izany e? Eny e! Mafy tamin'izy mivady koa ny nandre ny teniko. Nitomany mihitsy azy mama nefa ange ry Hery tsy hitako izay atao e! Tiako loatra ianao. Misaotra akia ry lainga amin'izany fitiavanao ahy izany e! Hum, dia ahoana hozy izy mivady? Tsapako nilefitra avy hatrany izy ireo satria hozy papa hoe ianao ihany no hanana azy fa tsy hanakana intsony ny fiarahanareo izay mivady. Laingo, nandresy izany ny fitiavantsika? Ianao ry malalako. Dia rahoviana ianao no any aminay? Ah, aleo herinandro mialohan'ny tena andehanana e. Fa hono hoa? Dia mino ve ianao fa ho avelan'izy ireo e? Tsy maintsy miaraka aminao ny fantatro ry Hery a! Tsy mahazo mandeha lavitra tsy miaraka amiko izany ianao. Sao dia hahita tovovavy ihany ko. Hum, tsy misy hataka alikaola izany akia chérie a! Na sanatria raha tsy afaka handeha ianao a, alamino fotsiny ny saina e! An, ary mandehana aloha manampy an'i Sandra any an-dakozia any ianao e! Sao amin'ny roa eo indray vao hisakafo. He! Sady vorontsiloza ange ny laokantsika ao e! Dia vahiny aty an-tranon'i Dadatoa foana mantsy dia za rehefa sabotsy sy alahady toy izao. Nareo telolahy moa dia efa aty mihitsy no mipetraka. Marina izany. Aa, milamina aloha e, milamina mihitsy aloha. Izany ve dia hampilamina ry Tovo a! Fa ahoana marina ry Hery a? Ianao marina ve no nahabevoka an'iny tovovavy iny e, an? Izy mihitsy ry Dadatoa. Mamany aza teo tsy nanteny intsony. Sipan'i Hery hono iny vehivavy iny. Aoka akia izay Laingo a. Aoka izay hoa. Malahelo ahy akia ry Sandra. Tsy nampoiziko hampirafy ahy Hery e. Mba afaka manazava amin'izay kosa ary avy ahy e. Eh, mitenena ialahy. Tena tsy mino ahy Laingo hoe tsy niaraka tamin'i Fanja intsony aho. Efa herintaona mahery izay. Fantatr'i mama tsara ange i Fanja e, satria efa nentiko matetika tao an-trano izy. Ka ny tsy azoko ange lty dia hoe inona ary no hanitrikitrihany an'lah hoe nahabevoka azy e, hein? Raha ny fahitako ny kibony aloha eo amin'ny efatra na dimy volana eo e. Ny fantatro aloha dia te hanakorotana ny fiarahanay sy Laingo izy e. Marina fa mbola miresadresaka ihany izay rehefa mifanena fa tsy misy resaka fitiavana izany intsony. Dia tena samy milaza ve izany se fa tsy nahabevoka azy e, an? Tsy handainga ary dadatoa ary tsy hamitaka ny olon-tiako. Mbola averiko indray fa ny hanakorotana ny fiarahanay sy Laingo no tanjony. Aa, zao no teniko rankizy a. Mionona amin'ny tovovavy iray satria tsy maintsy malahelo ireo izay efa niarahana, indrindra mahita anareo manan'olon-tiana hafa, dia teraka eo amin'izay ny sain-dratsy isan-karazany, mifampamosavy. Marina mihitsy izany ry dadatoa a. Ny sasany koa ary anie misy mifampiandry eny amin'ny sisiny dia mifampidaroka e. Hum. Alamino ny saina ry Laingo a. Ho hitantsika eny ny marina rehefa teraky iny tovovavy iny. Aza atao haharava ny fifankatiavanareo roa izany fa vao mainka asehoy ho hitany fa mifankatia foana nareo sy Hery e! Sady any akaikikaikin-dry Hery any ihany hono iny Fanja iny no mipetraka. Tsy tena mifanakaiky kosa aloha e! Ry zareo efa kely sisa dia ho tonga any Nosipatrana. Sao dia mampandotso an'i Laingo eo indray ary ianao. Hum, izay akia izany ry Laingo a! Dia mba mitsikia amin'izay moa e! Aoka nareo kosa izy fa mandehana sy Hery jery mitady fiara. Hanaingo izao dia izao ihany tsika. Ay. Araka ny efa niomanantsika hatry ny ela anie. Eh, izay ilay itiavako an'i dadatoa an. Ankiry vitrika. Lasa izao. Hisolo akanjo vetivety aho. Andao hisolo akanjo akia tsika ry Laingo a. Fa mitandrema ihany lahy re fa manomboka ange lty izany ny disadisa e. Sady tsy tantin-dry zareo hoe lasa manam-bola ialahy rehefa tsy eo anilany. Sao dia nisy entana adino amin'ny taxi anareo ireo ry Hery a? Ao daholo ka. Fa hono ary dadatoa? An? Ho ampy ve ireo rano ireo e? Ka manam-pira hitanareo fa tsy ho ampy e! Ka aleo tokoa dia ny ety dia efa mividy e. Aleo ampiana folo tavoahangy mihitsy ka. Sady za tsy tia misotro rano tsy voadio izany an. Ary inona ary no mahavariana an'i Laingo e? Mihaino hira aho e. Mbola tsy dia mifandray foana angaha nareo sy Hery e? Toa samy maka ho azy izany. Za fotsiny te hitokana ety e. Angaha mbola mbola tsy hiditra ao anaty fiara tsika? Tsy fantatro. Fa io fiara drodroka be ve nandehanantsika? Jereo ity izy miofo sy mivovoka menamena be. Hum, itony angamba ilay tena fady rano. Aza iresahan-dry intsony aho fa tsy tiako be ilay hira mandeha ato. Eo akia mba omeo anah ny hira ny henoko a! Haiko mihitsy fa hira fitiavana anie ny henondry e! Mipetraha akia eo anilan'i Hery rehefa ao anaty fiara. Dry, fa inona koa ireto mifampiondankondana be ireto e? Hum, ndao miakara amin'izay fa hanainga ange tsika e! Ary inona no ao anatin'ity sakaosinao ity ry Laingo? Zavatra. Ataovy eo ireto telefaoninako ireto e! Dia ireto ny siligaomanao. Misaotra. Aiza no tianao hipetrahantsika? Aleo aorianan'i Dadatoa sy Jery e! Ay, sady efa nifandrihanao antsika io place io ka! Ary eo amin'ny sisiny ary ianao e! Aa, eo sokafy ity fitaratra ity ary e! Zay. Sao dia noana aloha ianao e! Ary misy inona izany volonao izany? Oay! Za efa afaka. Hay tamin'ilay nanolotra an'ilay sakaosy tamin'ireo mpampakatra entana angambany. Tsy misy zavatra tokony hovidianao intsony e? Ah, efa azo daholo ka. Hum. Naondany laingo eto an-tsoroko ny lohany. Zay vao azoko ny aiko. Enga anie ka tsy hivaky loha amin'ilay resaka fanja fako omaly intsony izy. Oay, tena tsena be mihitsy aty izany an! Ka eto anie rankizy no fihaonamben'ireo toerana manodidina aty e! Toy ny hoe renivohitra kely anie eto e! Oh, andao ry zareo hividy koba a! Izany akia no mba tsy afako rehefa mandeha amin'ny toerana ambanivohitra toy izao a! Aiza izao ry dadatoa no mba azo hisakafoanana tsara fa tena efa tsy maharesaka intsony aho izany ka! Ireo trano hitan'lah ireo letsy hotely daholo a! Ka izay tsara idirana ange no anontaniako an'i dadatoa e! Hum. Aiza lesy no ahalalan'i dadatoa an'izay tsara sy ratsy izany e? Ao batao ny entana dia andao hiditra ao amin'io miloko manga io. Ao amin'ny manga mantsy no misy ny fanantenana. Mandrosoa tompoko ô, mandrosoa e! Ery mbola misy toerana malalaka. Ah! Mahafinaritra koa izato izany. Tena efa mivoatra be tokoa aty izany e. Fa inona no mahavariana anao eo ry Jery a? Ay, mijery an'ireto karazan-doka e. Ka inona no atao ho anareo tompoko ô? Ny ahy trondro sy ravitoto e. Aiza koa letsy nisy an'izany fa le ty koa tsy azoko mihitsy. Zy, zavatra voasoratra ao anie izany e. Io, jereo ity. Tilapia saosy sy ravitoto sy henakisoa. Le ty andakanina ity. Ny azy irery izany ny ropla se a! Zay! Manaova voky tsara daholo tokoa aloha a! Mbola lavitra mantsy ny lalana a! Fa ahoana ry dadatoa? Ahoana re ry a? Amin'ny firy izao tsika no tonga any Ankirovitrika? Ka raha mahery mandeha tsika amin'ny efatr'ora any ho any dia dia tonga any e! An! Vao amin'ny 11 nge izao e! Eny e! Lalana 20 kilometatra mahery no mbola hizorantsika an-tongotra an! Fa angaha tsy misy fiara mandeha any e? Misy fiara tokoa tonga hatreto an-tanàna, saingy tsy maintsy avy aty aloha ny lalana fa tsy afaka ny hitsofoka ao an-tanàna e! Mety. Fa nahoana? Lainga. Aleo eny an-dalana hazavaiko anao ny antony. Dia tongotra be izany, mandreraka be rangaha izany ka. Babeko no malalako rehefa reraka e! Sakaosy entinao azy iny efa mavesatra be toy inona ko. Fa inona daholo ny ao e? Ka le lamba mahatevina solo kidoro no tena mavesatra ato. Dia lamba ho tafiana sy akanjonao sy nenah. Jereko mantsy toa samy mibaby daholo nareo efatra, samy mitondra ny azy izany. Aa, andao amin'izay anay nge. Iry arabe atsinanana iry, hitanareo iny an? Iny ny lalan'ny fiara mankany Ankirovitsika fa isika tsy maintsy avy aty ny lalana aloha. Izany hoe an, Mitsofoka aty andrefana tsika mba ho tonga ao Ankirovitsika. Hum, tsangana amin'izay teo amin'ny bozaka malemilemy teo fa mbola ho henjana anie ny lalana e. Andao ary e. Ty indray lehilahy antitra be ty fa hitady ahy. Lanja, dao amin'izay hody e. Tsy mba hanokona sakafo ihany ve ianao e? Hum, mbola tsy nanokona. Ka ndao ary ho any an-trano e, nanasa loha indray ianao. Fa maninona ry dada rehefa manasa loha dia tenenina foana? Hum, ka tsy tiako mihitsy ny hanakotsakotsanao ny lohanao ohatran'io ka. Ndry? Raha misy mahita amin'izao ianao dia hisy hilaza hoe zazavavindrano. Hum, tsy raharahako izany e. Matahotra zazavavindrano angaha nareo mianakavy any? Tsy mangina ianao ry Lanja. Mandana amin'izay manokona sakafo efa atoandro ny andro e. Za mbola misy ataoko. Fa inona indray hono ny vorivorianareo mianakavy samy gaigilahy tany hein? Mba moramora ry Lanja a! Taiza indray izao no nahaizana an'izany fiteny izany? Ka tsy dada ihany ve no miteniteny an'izany rehefa voadonan'ireo naman'i dadany koa e! Ss! Za mody anontaniana eo indray. Eny tokoa e! Aza omena tsiny rehefa hitanao f'efa antitra ahy. Inona hoa no nivorivoriana tany hein? Tandremo aloha fa afo ange io aminao io e! Masonao tsy mijery izay zavatra ataonao akory fa za no jerenao. Areto aloha ny afo dia miresaka isika mianaka avy eo. Humm, ino koa fa ianao mihitsy no mbola te ho naman-dry zareo any e! Fa ianao ity ve ry dada dia didiny a! Didiny angaha ianao an? Na na tsy mandidy aza ry zareo ohatran'ny menatra ihany aho ny hilaza fa tsy afaka hiaraka amin-dry zareo intsony e! Inona ny hamenatra an'izany e? Atahorako koa nge ny hiheveran-dry zalahy hoe mpamadika e! Sady ho fitsinjovako anao koa no tena marina e! Ho fitsinjovana ahy? Fitsinjovana ahy amin'inona? Mba manome fanampiana ho ahy ihany ry zareo nge e! Dia ireny vola ireny no mba hividianana fitafiana ho anao. Izao ry dada a! Tsoriko aminao fa tena mankahala tanteraka anao aho noho ianao mpilalao ody. Tsy tiako koa ireny namanao ireny e! Tsapako tato ato fa nanjary niova tamiko ianao ry Lanja. Efa fantatro ihany koa tamin'ireny resaka nataonao ireny fa ny fanohizako milalao ody miaraka amin'ireo namako no antony. Izany mihitsy. Fa nolazaiko anao teo anefa ny mbola mahatonga ahy hijanona amin'izao e. Ny fandraisan'olona ato an-trano aloha iny dia hitanao fa efa najanoko. Ny fandehanana atsy sy aroa miaraka amin'ireo sakaizanao mpanompo sampy mbola hatramin'izao mbola mitohy ihany. Hum, io jerijereo ny sakafo fa ny dia hanome sakafo ny akoho aho aloha ka. Fa zao ve vao hanome sakafo ny biby? Andry, sady jadonany fotsiny aho marina. Ha, ese ry lanja keliko. O ry dadatoa, ahoana e? Hafahafa ange izao e! Sady maromaro ry zareo izany an! Ary tena manaraka antsika tokoa ry zalahy reto an! Izay nge hoa! Jereo fa mivandravandra be antsika izy izany an! Aa, raha olona tsara anefa ireo an, mila resaka sy manatona. Dia inona no atao ry dadatoa? Ka aleo aloha mody tsy taitra tsika e, hijerena ny tena fihetsiny. Mody hijanona haka aina tsika rehefa ery amin'ny malaladalaka somary ambodihazo ery an. Ka zany ry zorovavy a! Aza mody taitra mihitsy nareo a! Za aloha tena matahotra be e! Aza matahotra zany fa mbola eto akia Siri a! Sady manararaotra manokatra sakaosy tsika de aleo makomana aina ireo zava-maranitra e! Mety tokoa izay hevitr'i Tovo izay. Ireto amiko daholo tokoa ny fitaovana e! Apetrao eo akaikin'i se ity sakaosy ity, io. Sao dia arak'ireo ary fa aleo sokafana ihany koa ny sakaosy misy an'ireo tsakitsaky e! Sady za zany efa noana a! Hum, samia vonona daholo fotsiny e! Ndry, ary nankaiza ry zareo teo? Eny ô! Gasy mozika, tantara, vazo, hira. Tokony efa mivoatra ange ry zareo e! Gasy mozika, tantara, vazo, hira. Mety nivily lalan-kafa ve? Tsy misy lalan-kafa any ambadika any e! Hantsana sy ala matevina ny any. Hum, mitsangàna dia andao hiala eto e! Mandeha ny fotoana, andao! Oay, oay, misy mitoraka ange izany e! Kay izany bolongam-bato e! Kosevô aloha e! Tena adala ireto an! Tandremo fa tany, tandremo fa mitora-defona ry zareo, tandremo! Izao e, aa, mivonona mihitsy hiatrika adika. Mandraisa ianao fitaovam-piadiana ry dadatoa a! Aleo ity hety be ity aloha no ampiasaiko e! Mety iny ka! Bory amin'ity ny tongotr'isany razoky io! Eh, aza miala ao ambadik'io vody hazo be io nareo aloha! Iera, matahotra aho. Aoka akia izay a! Fa loza inona ity e? Tena loza Raha tsy tadidiny ny lalana tsy misy izao. Sandra! Ahoana? Feno akia! Soa ihany aloha fa kinga ry zareo namako e! Oh, oay! Soa fa kinga ry zareo namako! Loza ity marina! Soa ihany fa tsy ampy an-dry zareo ireo dahalo ireo fa tsy vitsivitsy ireo koa ve tsy ho resy e! Io! Aiza? Tsy any re tsy fa tatazo fa ity ny an'lah. Eh! Raha za no ohatran'lah mandehana mitsoaka. Jereo anefa efa lavo daholo ny naman'lah e! Io fa nitodika tokoa le adala be ty. Iny ny an'lah! Iny koa ny an'lah e! Zay! Ah, andao hiala amin'izay, andao hiala amin'izay fa sao dia mbola misy ho avy eo an, efa resintsika ireo. Ka mivoaha amin'izay ry zazavavy a! Ndao, ndao amin'izay. Lainga, fa maninona ianao? Mangatsiaka be aho. Aleo ary hangalako akanjo mafana ato anaty sakaosy ato ianao e. Hiera, mahatahotra aho izany ka. Sady ato anaty ala be ato foana tsika efa adiny firy izay? Lainga a, efa ho tonga ange tsika hozy dadatoa teo e. Sady reraka be aho e. Eo aloha tsy fohy ity akanjo ity. Ary eto aty ny sakaosy kely entinao iny sao iny no vao mainka handreraka anao eo e. Aa, ny anao aza efa mavesatra ko. Ary andao fa jerenao anie e, efa lasa ihany ry zareo. Laingo a. Mamy e. Andao amin'izay. Hery, misy olona tazako niafina teo tamin'izaho natodika norohana teo. Hery a, andao hanenjika an-dry zareo ka. Andao ary e. Tsy afaka mihazakazaka mihitsy koa ianao amin'ity entana mavesatra be ity ka. Iny indray fa mahita ahy e. Tovo a! Andraso e! Tovo! Fa mbola inona no nataon-dry zareo tany a? Jereo fa mihazakazaka be anie laingo e! Eny hoa. Mijanona aloha e! Aza hitako ka hidona amin'ny vatan-kazo eo izy fa toa tsy mieritreritra akory hoe hazo daholo ange ireo manodidina azy ireo e! Misy, misy olona manaraka! Ahoana? Olona manaraka ahoana e? Misy olona manaraka! Tena mety misy manaraka tsika e! Nahatazana olona tao aoriananay hono i Laingo. Oay e! O reto a! Jereo re ry! Inona? Andao rankizy a! Andao handositra fa dahalo be ireny, andao haingana! Avelao daholo ny mavesatra fa avotra iny ity. Marina tokoa izany! Ity ny sabatrao ry Tovo a! Aiza ny tananao ry malalako a? Araho fotsiny izay alehako e! Aza misy misaraka a! Andao! Ary toa mijanona dadatoa e, an? Aa, mbola ao daholo ve aloha tsika e? Mbola ao daholo e? Ie, ao ihany koa. Ie. Ohatran'ny tsy misy manenjika intsony nge tsika izany e. Eny hoa. Sao dia mba fetsy indray ary ry zareo. Mahita antsika mijanona dia mamitsaka fa andao hiala haingana ka! Ka tena avy ange ny orana sady mikija be mihitsy izany e. Aiza no hahita fialofana ato anaty ala ato e? Ah, zao aloha rankizy a. Andao aloha hitady fialofana tsika. Zay ange hoa. Tsy maintsy misy lava-bato any ho any e. Andao aloha. Lava-bato? Lava-bato? Tsy misy biby ve any ry dadatoa? Ee, lambo no betsaka aty rankizy a. Ahirato tsara ihany ny maso a. Fa angaha Soa fa mbola tsy dia maizina aloha ny andro a. Gaga io. Fa angaha dadatoa mbola lavitra eto no misy ny tanànanareo a? Aa, tsy azoko an-tsaina intsony re izany anaka fa raha tsy tafavoaka an'ity ala ity tsika tsy hita izany e. Oay, jereo, misy vato be io. Eny tokoa, nefa mety hisy lavaka ve izao amin'io ka? Aa, andao aloha hanatona eny dia tadiavina raha misy lavaka azo isitrihana amin'io e. Eh, ka efa mba nahazo hafanana ve ianao ry laingo? Ie. Saingy mankaloloha ahy ilay fofon'afo amin'ity akanjoko ity ka. Ka raha tsy natahan'afo teo nge iny tsy nisy nanaovany e. Ary tena toerana efa falehan'olona ato amin'ity lava-bato ity matoa misy an'ireo kitay ireo an. Aza hitako ka zohy fefena an'ireo dahalo ato. Ny mahagaga ange ry laingo dia hoe nahoana izy ireo no tsy nanenjika antsika intsony e? Tena nidiran-doza tsika ry Hery a! Naninona ve ianao nanaraka taty? I Hery a! Ny fitiavako anao ny antony nanarahako anao taty e! Ny tsy te hanenina izany aho. Laingo a! Matokia fa tsy maintsy tafavoaka amin'izao tsika e! Ary eo, tafio ity blouson-ko ity dia miondana eto ny tratrako matory. Sady reraka be nge ianao izany e! Fa ianao nga tsy hatory? Mhm. Hiambina anao hamoaka fotsiny no ataoko. Ny moka tsy dia atahorako fa ny biby hafa no mampivarahontsana ahy ka. Hitanao ve ity sabatra ity e? Tsy esoriko eto an-tanako ity fa raha misy mitady hanelingelina anao, ampitiko eo amin'ity ny lohany. Vonjeo! Lanja! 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 Ay. Dada! Fa naninona ny zanako? Nanofy indray e? Dada, nanofy ratsy be aho teo. Nenjehan'ny omby sa? Ah, tsy izany mihitsy e. Ireo sakaizan'i Dada no nanenjika ahy dia natahotra aho dia natratra ahy hono indray tamin-dry zareo dia nitaritarika ahy tamin'ny voloko niakatra an'izany tendrombohitra be izany. Mampatahotra be mihitsy izay nolalovanay rehetra. Teo amin'ny tampon'ilay tendrombohitra hono a, nisy toerana fanaovana sorona dia naolan'ilay tsy vanona hono a. Na, na, naolany? Ie, dia avy eo hono natsipiny tao anatin'izany lavaka be izany. Andry, tena ratsy tokoa izany nofinao izany ry Lanja. Fa raha sanatria kosa aloha hoe ny zanako no atao sorona izany, tapatapahako ny tendan'ilay isany. Ianao izay efa antitra be io ve hahavita an'izany ry dada fa ny soa aloha fa nofy ihany ilay izy e. Hay, jamy f'efa maraina ny andro. Ô ry dadatoa a! Ahoana e? Fa, fa aiza ihany e, an? Aa, toa ohatran'ny very anie tsika izany ry reto e. Aiza ingahy hoa? Very? Very ahoana e? Fa tsy tadidin'i dadatoa ve izany ny lalana e? Tena very tsika ry zanako a. Losy ty marina. Ny voatahiry ato an-tsaiko izao a, afaka niala be dia toerana malalaka tsy misy hazo maniry izany. Eo dia efa tazana ilay tendrombohitra misy ny tranonay. Izany ve? Gaga anefa aho mahita an'ireto hazohazo be ireto na dia efa efa ela aza no tafavoaka ny alintsika ko. Ka sao dia hoe efa nambolen'ny olona hazo aza tety e, an? Ka nefa nahoana no tsy mahatazana an'ilay tendrombohitra ary tsika ka? Ary sao dia efa itonona hetrin'ny olona itony ary e? Aiza kosa lesy no hisy tendrombohitra ho voahetry e? Sa mety vita amin'ny mpilalao ody izany ry dadatoa? Aa, toerana hafa mihitsy e! Sady vaovao amiko ity misy antsika ity ka! Simbain'ny fanenjehana an'ireo dahalo tao anaty ala tao ny lalantsika dia izao aty amin'ny tsisiko! Dia aiza ho aiza izany izao no tokony ho alehantsika ka? Andraso aloha rankizy fa marary ny andohako a! Aleo aloha haka aina kely ka! Dia mbola ho taraiky aty anaty ala aty indray ve isika e? Jereo ange fa efa amin'ny 2 ora ange izao e! Izao e! Andao aloha hitady tanàna dia anontaniana hoe aiza ho aiza no misy an'i Ankirovitsika. Ka andao tokoa ary e! Sady efa noana izao ireto tovovavintsika ireto ko! Za angaha tsy hitan'i lahy a? Raha mahita vorona eo aloha aho zao, tonga dia atoniko. Lambo izao no hifanena amintsika atsy aloha atsy ko. Oay! Vao maika tsara ry ty a! Tonga dia laniko ny ilany. Inona koa ary no manjo ahy ty? Tsy miala ato an-tsaiko mihitsy ilay nofin'i Lanja. Tsy itiavako an'ilay isany kosa aloha ny zanako e. Raha sanatria tokoa moa misy izany dia inona no mba ho vitako? Fa inona ity mahavariana an'i Dada e? Voky sady angaha? Ee, io raha ho anao. Fa sotroy kosa aloha ny ronono fa aleo ireto vomanga ireto fotsiny no haniko e. Dia ataovy kelikely koa ny vary arotsaka ao rehefa avy eo e. Fa ahoana? Mety tsy dia hihinana vary koa aho raha alina ka. Fa inona mihitsy no mahazo Gasy an'i Dada mozika, io e? tantara, vazo, Tsy hifaninana hira. hisakafo amiko indray izany Dada Gasy androany a? mozika, tantara, vazo, Aleo rangahy tsy hira. ahena ny vary arotsaka fa atao indroan'ny zinga ihany ka. Izaho mantsy mbola mazoto mihinana be ko. Hum, dia tendan-jaza mitombo tokoa ianao ity ry Lanja a, marina e. Ka tsara be koa nge ny laoka ao e. Tsaramaso lena sy ovy dia hanendy atody koa aho. Tsy maninona e, izay tianao ataovy daholo. Sao dia mahita hevitra hafa ianao ry Ngarabeza? Tena mitady ho lahy mipaika mihitsy aho. Inona moa leroa no hevitra ho hitako eo intsony a? Maro koa ireo efa nataontsika ireny. Dia hiala maina ve tsika e? Raha za kosa aloha tsy te hanaiky an'izany e! Na ireo sorona maro efa natao fotsiny aza. Omby efa folo izay no nataoko. Ka isika rehetra mivory eto sao dia mahita hevitra hafa e? Izany mihitsy no antony ivoriantsika tampotampoka androany hariva e! Misy fitovian-kevitra hoe tsy aleo ve olona no atao sorona? Aha! Dia iza no tadiavinareo atao sorona eo? Iza? Fa inona ary ity mahataitra anao e? Ary mipetraha aloha ianao e! Aha, efa fantatro ny tianareo atao e! Efa fantatro izay. Inona no fantatrao e? Mbola miresaka ange tsika izao e! Ary mipetraha ianao ah! Ratsy saina nareo e! Fantatro fa ny zanako no tadiavinareo atao sorona amin'io. Mba azahoana an'le harembe ao. Ingahy Ah, tsy iray tsikombakomba aminareo amin'izany aho. Aleoko mahantra tahaka an'izao foana. Zay. Fa lasa adala ve le rangahy antitra be iny e? Ary hitan'iny tsara izany. Zao ry zareo an, tsy asiana ifampiarahana intsony izy ity. Isika ireto koa efa samy nanaiky daholo ka zao ny teniko, tsy maintsy manao sorona isika amin'ny maizim-bolana, izany hoe afaka efatra na dimy andro eo ho eo, ka i Lanja no ataontsika sorona eo. Sady ry zareo koa izy mianaka rery, tsy misy havana intsony na dia atao hoe tsy nieritreritra an'izany aza isika. Izay fa alina ny andro e! Mahazo mody daholo isika rehetra. Fa inona ity manjo an'i Dada e? An? Ampio kely le rano mangatsiaka teo. Ka ho voky rano io nge Dada ka tsy hihinam-bary intsony e! Marina e! Lanja, zanako. Dada, fa maninona mihitsy Dada e? Lanja, tanteraka ihany le nofinao. Nofiko inona? Ilay hoe, eny e, niresaka sorona olona ry Leva teo e, dia tonga tao an-tsaiko avy hatrany ny teti-dratsiny. Dia inona moa izany ry Dada? Ho vokatry ny nataonao daholo mantsy izany. Raha tsy mpilalao ody ianao tsy hisy izany. Jereo ry zareo manankarena nefa ianao mahantra foana. Ry zareo tsy dia nisy olana ny fiainany fa ianao feno olana. Potika, potika ny mba taranakao. Lanja, mafy amiko izany teninao izany anie. Ary ekeko ny fahamarinany. Fa ampisehoko amin-dry zareo fa tsy hiray petsapetsa amin'izy ireo intsony aho e. Hiaro anao aho ry Lanja. Amin'ny fomba ahoana e? A? Alevako mandositra ianao e. Tsy handositra izany aho e. Aleo eto aminao foana aho. Aleo ho hitan'ny masonao ny hamonoan-dry zareo ahy. Aleo ianao ho kikerin'ny nenina. Amin'izay dia asevo atsipin-dry zareo ao anatin'ny rano ao atsimon'ny trano io aho fa aza asaina atsipiny any amin'ilay lavaka be tao amin'ilay nofoko. Lanja, moramora aminao mihitsy ange izany e. Tsy eritreretinao ve ny fahoriako e? Tsy raharahako ry Dada a. Ny amboa kely tianao ihany no manaikitra anao sy hampitondra fahoriana anao ka zakao. Io ny sakafonao e! Hatory amin'izay aho. Misaotra anareo tompoko tamin'ny fampandrosoana nataonareo anay fa tena nahavoky tokoa ireto sakafo nohanina e! Ka mba sendra olona tsara saina tsika ko. Za efa natahotra mafy mihitsy teo. Alina loatra koa ntsika vao nahita tanànako. Soa fa taty amintsika daholo ny taratasy rehetra, fa raha tsy izany dia tsy nisy hevitra. Isika ilay nenjehan'ny dahalo sy very fananana no nampalahelo an-dry zareo ngamba ko. Ka izao ka, raha ny filazan-dry zareo teo an, dia efa olon-dratsy mihaodihaody ao an-tsena ao ireo nanaraka antsika. Efa fomban-dry zalahy izany ny mijerijery manara-maso ireo olona avy any Antananarivo na amin'ny toerana hafa ihany koa e! Fantapantany izay be vola ka arahany amin'izay toerana misy azy. Ka tsy fananam-bola daholo ange no ataon'izany e! Izany ko! Ary izay izany vao mazava amiko ny antony tsy nanarahan-dry zareo antsika intsony ko! Satria nesorintsika tety amintsika daholo ireo entana mavesatra ange e! Fa ahoana ry dadatoa? Ahoana e? Dia mbola lavitra eto izany no misy an'i Akirovitika? Aa ka araka ny tenin-dry zareo aloha dia efa tsy lavitra loatra e! Saingy tsy maintsy manao hitsin-dalana isika manaraka ny rian-drano a! Ka ohatran'ny hoe be voay ange hono io rano io e! Sa hiverina any amin'ilay lalantsika teo indray ary tsika e? Aa aleo rangahy manaraka amoron-drano e! Isika ange tsy hoe hiroboka ao e! Sa tsy izany? Aa tsy miroboka ka! Eto vao miverina an-tsaiko fa ity tanàna ity tazana avy ery amin'ny misy anay, saingy mbola tsy nalehako mihitsy taty aloha an! Chérie a! Maninona lany tsy miteniteny e? Meo ahy iny akanjonao iny hanaovako aloha ka. Ty ary e! Mangatsiaka angaha ny malalako? Hery a! Ento aty io isakosy keliko io. Mbola misy ve le rano tamin'ny zinga tao? Mbola misy ve ry Sandra le rano mafana teo? Ie, fa maninona laingo? Tena ohatran'ny mitady anavy izy ko. Oay, mamay be mihitsy. Nefa jerevo, mangovitra be izy. Vao ity fanafody anaty boaty ity hoe. Tena soa fa nitondra fanafody ianao a. Firy no alaiko ato? Roa dia ento aty e. Ah, ity ara ny rano e. Sady efa tsy mafana intsony ity. Tena any Ankirovitrika ange hono vao misy dokotera e. Any koa ny fandehanan'ny olona ety. Dia inona lesy no atao ry Tovo? Eny hoa. Laingo anefa ity efa reraka be sa hanainga izao tsika? Io fa taitra Laingo. Laingo a! Laingo! Ity ny sakafonao. Efa nanao ahoana izay ianao ry Laingo? Hery a! Alaivo ve ilay tsindronao? Fa fanafody inona ireto tsindrona maro be ireto? Fanafody tazo akia ry Sandra a! Omeo kely an'iny aho aloha e. Aty ary e. Mahery be mantsy io tsindrona io. Eo tokoa minany ianao e. Sady vary sosoa sy ronono ireto. Tapero akia raha azo atao a. Tena mangidy ny vavako. Nefa tsy maintsy miezaka mihinana. Ahoana anefa ny fanaovana an'ireto e? Aleo za ihany ny hanao azy fa ianao manindrona fotsiny avy eo e. Manahoana ry Ngarabeza? Leva, fa hanao inona aty nareo a? Ka ianao tsinona nampiantsoana tsy nety dia mba tonga izay roalahy e. Dia ahoana? Ah, tsy dia misy inona fa hanatitra an'ireto vola ireto aho ho anareo mianaka. Vola, hay, misaotra. Ary, ary aiza hoa i Lanja kely e? Atao inona izy? Ah, tsara tarehy ange iny zanakao iny e. Tiako raha iny no vinantoko e. Vinatonao? Ie, fa lasa aiza izy hoa? Lasa eny amoron-drano ery izy. Hay, aleo izy aloha hilalao rano tsara eny fa andeha izay e. Mandra-pihaona e! Hum. Hafahafa mihitsy ity fihetsik'i Leva an. Sa za ve no ratsy saina? Nefa hum, tena aleo atsoko lanjaka. Ary tsy avelako ho eny amoron-drano eny intsony. Za koa moa tsy hiala ato an-trano intsony koa. Dia raha sanatria, fa enga anie tsy hisy izany an. Raha maka ny lanja eto ry zareo, tsy maintsy hanohatra an'iny kidona an'iny kiatra. Hafa mihitsy ry zareo ny tontolo ambanivohitra a! Mahafinaritra kosa ange rehefa tsy misy olon-dratsy e! Ary tendrombohitra ve ry alohantsika iry e? Aiza ny lalana eo? Eny tokoa ny lalana a! Ary mavomavo be nge ity rano ity e! Sady ohatran'ny hoe marivo kely izany. Dray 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 tandremo a! Tsy azo irobohana ao. Fa ahoana ry dadatoa? Ny rano rehefa toy izao ny lokony a! Be voay izy izay fa mitandrema. Izany? Ka aleo nge izany tsy manakaiky eny mihitsy e! Sady tsy manakaiky ny rano tsika no tsy manakaiky ny vato satria sao misy any anaty vato any. Eo afovoany no tsara amintsika e! Dia somary mandeha haingana fotsiny a! Mandrapatonga ery amin-dry teheza tendrombohitra ery, haingana. Olaingo a! Efa tsy dia mavesatra ve ny tongotrao? Somary manaikitra kely ihany amin'ilay dian-tongotra ko. Eo tazomiko mafy ny tananao e! Mbola lavidavitra ihany vao tonga ery ko. Oay! Ino io zavatra misosa fotsiny ao anaty rano io? Io? Tena voay leroa fa mitandrema a! Jereo fa maromaro ireto izy, tena hiakatra hitanin'andro ireo fa hein! Ary tena ireo no tonga eny alohantsika eny a! Inona no atao e? Aa, andao hihazakazaka fa maromaro ireo no hiakatra eo a! Haingana nareo e, haingakaingana! Hay, Hery a! Tena tsy afaka mandeha mafy intsony ny tongotro. Aa, izao aloha ry laingo a! Voay be nge ireo e! Jereo efa akaiky morona ry zareo. Hery a! Voay be! Vonjeo! Haingana nareo ry laingo sy Hery a! Haingana mihitsy! Jereo fa tsy afaka laingo! Oay e! Jereo ty habean'ilay voay tafakatra! Iny koa fa nisy niakatra anankiray! Hery a! Kay! Tena tsy mahafaritra ny tongotr'i laingo. Nianjera izy. Eo mitsangana ny malalako e! Jereo ry Gaga! Manakaiky ireo voay! Mandehana ianao Hery a! Avelao ahy e! Tsy afaka intsony ny tongotra. Ah, na miara-tafavoaka na miara-taraiketrika ry laingo a! Loza fa tena miakatra daholo ny voay. Tena may fanahy ilay ray ity. Io fa manatona. Eh, tena hitangorona ny voay izy roa e! Ah, tsy kosa e! Tovo a, fa miverina aiza ianao e? Voay be ange ireo e! Hanampy azy ireo koa aho e! Eh, tandremo a! Ny rambony tandremana tsara sao mahavoa fa poizina be iny raha mahavoa eo a! Miala e, miala ary sakaiza andehananay a! Kay! Ho aiza ny nifiny? Io ary! Ary mitetika ny hihinana avy hatrany ilay ty a! Miady aloha tsika ry lery e! Zay mihitsy e, zay! Dia izay resy no sakafo! Aza miala aoriana koloa e! Tena voaimpiady reto ry laingo a. Hery a, jereo fa manantona antsika foana ange ty ngeza be ty e. Mitetika ny nandroa zao le io. Memora ihany. Ah, zay. Ialao amin'izay ry zalahy. Sady efa vizambizana koa reto voay kely endaka reto zany a. Nampikotranina kely dia jereo fa misaoka. Dia haingana nareo fa mbola tsy hamela mahazo anie reo e, haingana nareo e. Jereo fa mbola manaraka ry zareo. Tsy maninona ve ndry ry Laingo a? Laingo! Tsy maninona ahy e. Ampidino amin'izay aho ka. Ah, ka mbola tsy reraka ange ahy. Ka za efa tsy vizana intsony e. Ianao io aloha ry Hery atahorako anavy mihitsy amin'ny havizanana be tafahoatra an. Efa ela ihany izay lalana ampabenao ahy izay ry Hery ka. Aoka amin'izay izao ka. Ah, ka mampalahelo ahy ange ny malalako e. Sady tsy mba zatra mandeha tongotra sady miampy an'ireo tsindrona 2 andro. Na dia izany aza ko. Za zany mangetaheta be ka. Io ny rano misotroa re. Aza masosotra eo ry Jery a. Dadatoa? Ahoana anaka e? Aiza no misy rano hosotroina? Ka izao an, afaka adiny iray eo eo tsika dia tonga any amin'ilay tranonay an. Any misy rano madio mipoitra avy amin'ny vato ao, azo sotroina tsara izany rankizy a. Afaka adiny iray? Eny oa. Za nefa izany efa tena mangetaheta be. Ka na izaho koa aza ange izany tena. Asa aloha raha mbola ao ilay trano kely amoron'ala izay fa efa tsy lavitra eto anie e. Ka aa, aleo mihitsy aloha hangataka rano any tsika e. Eny oa. Ny ahy izao ny sakafo no angatahako raha misy ko. Eh, sady raha mbola mipetraka ao ilay olona tsotra be izay dia hanome sakafo anareo izy rankizy a. Ohatra hoe, fa nahoana no hoe izay irery ry dadatoa? Angaha ianao tsy noana? Efa amin'ny 4 hariva ange izao e. Oay e, io misy trano. Ka io anie ilay trano nolazaiko anareo rankizy e. Ary misy olona ange eo tokotany eo izany ry dadatoa e. Izy io? Ary toa rangahy be efa manjoko, dia mbola ingahy Rabe izay ve io e? Andao, andao hanatona eny tsika e, andao. Ndry, fa naninona koa ry dadatoa? Teo izy toa nalaina be nefa jereo fa lasa nirifatra nanantona. Hay ve dadatoa ty tena mbola mery mandeha be ohatr'izany e? Rabeza tsy vanona! Ha! Mba ratsy anarana koa izany raha olona a! Rabeza tsy vanona hono no anarany. Mba mangina ry Jery a! Jereo ange fa tezitra be mihitsy dadatoa manoloana azy e! To, to, to raha Bary? Bary? Izaho mihitsy ity manoloana anao ity e! Hein? Fa nga tsy tototra tao amin'ilay tranonareo se? Hein? Sa manonofy ve aho izao e? He, he, tototra ao amin'ny tranonay ahoana e? Hay izany nanjeran'ilay isan'ny varatra tao ihany ny tranonay? Lehilahy tsy vanona. Atsoriko amin'lah fa tsy matahotra ny fanafodin'lah aho. Azo. Ah, efa tsy manao an'izany intsony aho e. Bary a! Mifona amin'i se aho tamin'ny ratsy rehetra nataoko e. Faly be anie aho fa mahita an'i se izao e. Olo-marina se. Hehe, fa angaha manjary mahafaly anao indray aho e? Ilay olona tena halanao mihitsy, an? Bary a! Ny rahan'Andriamanitra se hanavotra ny Lanja kely. Lanja! Lanja! Ny endry dada koa hono ny olona efa miafina dia mbola antsoina ihany. Lanja, io ny rainao. Tonga amin'ny fotoana mihitsy hanavotra anao. Ahoana? Ahoana? Io ve izany dadako izany? Eny e. Io ny zanak'i Sesy Meva ry Bary a. Sa mandainga ve ahy? Ary o Rabeza, ary aiza i Meva? Nony niara-tsy toetran'io dada io dia nitsoraka ao anaty rano be ao izy. Malahelo azy foana ange za dia mandeha eo amin'io rano io foana e. Fa faly be aho nefa izao fa tonga aty ihany ianao dadako. Ndray, ndray marina, tena i Meva napetraka ianao anaka. Avia aloha fohiniko ianao, faly be koa aho mahita anao. Dia tian'i dada aho izany e? Eny e, tiako tokoa ianao ry zanako, tena tiako. Ento manaraka anao foana aho fa tsy hipetraka aty intsony. Aiza ianao no mipetraka ry dada? Any Antananarivo anaka. Ampy koa angamba ny tezako anao teto ry Lanja ka mandehana manaraka ny rainao. Ary miangavy anareo aho handeha izao dia izao. Fa ahoana Rabeza? Nahoana ary inona no nahatonga anao hiteny foana teo hoe hanavotra an'i Lanja? Fa misy inona e? An? Ary ndao ary handroso ato an-trano tsika e. Toa tantara mitohy hatramin'izao ange ilay nisy taloha ireny ry Bary e. Mandrosoa e. Mandrosoa daholo e. Ka sao misy sakafo masaka aloha e. Tena efa noana be mantsy ireto namako ireto ka. Efa masaka tokoa ny vomanga sy ronono e. Aleo ary hihinana tsika e. Ora maromaro taorianan'ilay varatra mifanesisesy nalefanay dia niakatra teny amin'ny toerana nisy ny tranonareo izay rehetra. Dia gaga fa efa trano efa nirodana ary tsy nisy tamingam-biriky na dia iray aza fa ohatran'ny hoe nitontona mihitsy ny biriky. Tena mahagaga tokoa izany satria za tsy nanino tsy naninona tamin'ny nialako taoko. Marina ve? Izany no marina e! Vao nitsahatra kelikely ny varatra nirefotra, nanao tongotra katoka aho niala ny trano. Fantatro fa tsy maintsy ho avy eo ireo fahavalonay tsinona ka. Lalina tokoa izany. Nanandrana mba hanala an'le tany be zay nefa ohatran'ny vao mainka mihotsaka ilay izy dia niala maina fotsiny. Fa tao anatin'ny volana vitsivitsy zay no nikasan-dry Leva haka an'le harem-be ao. Aminy mantsy dia tavela ao amin'io trano io ianao. I Leva? Hum, fahavaloko iny rangahy ty a. Nandrafy ahy hatramin'ny ela iny. Efa nandrombaka ny meva teo an-tanako manko. Ny rainy koa no tena atidoha tamin'ny fankahalana an'i Dada araka ny teniny tamiko e. Marina tokoa izany fa efa tsy eo intsony ny rain'i Leva ka izy indray izao no manjakazaka e. Ary hono aho, nahoana ianao no lasa mamadika an-dry zareo satria mitantara izany aminay ve? Ah, tamin'ny namonoan'i Meva tena no nahatonga saina ahy. Mitovy tanteraka tamin'ny toe-tsain-dry zareo anie hatramin'izay. Fa namoizako an'ilay vavy tokako izany. Efa ela tokoa no nitsiritan'i Leva Meva. Meva anefa tsy tia azy mihitsy dia notereko tamin'ny fomba rehetra ny zanako hanaiky azy. Niala maina foana anefa. Efa lehibebe i Lanja dia asa tsy tratiny intsony angamba ny zavatra nataoko. Nataon'i Leva indrindra indrindra dia naleony nitsoraka ao anaty rano be ao. Ah, ndray. Tsy vanona nareo ka. I Meva. Ha. Dia hanohatra an'izany faharatsiana sy teti-dratsin'i Leva izany aho ankehitriny. Avy aminy namoizako an'i Meva, tadiaviny hatao soro ny lanja mba hahazahoana an'ireo harena be ao an-tranonareo. Aa! Ahoana hoe ry Ngarabe za? Ahoana tsara? Izany e! Efa omby am-polony maro izao no efa natao sorona fa tsy namokatra. Dia olona indray no hoe hilanja kely e! Oh, oh ry Ngarabe za, efa sangy mihoatry ny loha anie izany e! Haratsian-tsaina mihoa-papana. Hifankahita amin'izay isika ry Leva ankehitriny a! Hein! He! Tsy maintsy hampanirako olona eto izy haka ny lanja. Efa ho maizim-bolana mantsy izao dia efa fanaovana sorona. Eny e! Miandry azy aho. Hiandry azy mihitsy. Ny reniny ve efa nopotehina dia ny zanako indray no tadiavina atao inona? He! Tezano izy ry Bary a! Tsy hoe manadio tena eto anatrehanao aho, isan'ny mankahala anao sy ny ray aman-dreninao koa aho, anefa Ary azonao melohana koa aho e! Tsapako ankehitriny fa ratsy ny valin'ny ratsy natao. Nanenenako ny nanao an'ireny. Eny e, ny fiovana no zava-dehibe ry Ingahy Rabeza. Isaorako ianao nitaiza ny zanako. Eny na dia fantatrao aza fa zanaky ny olona halanao. Niezaka nanafina ny kibony tokoa nefa ny asa noho ny tahotra ahy kanefa efa ho teraka izy vao fantatro. Ilay ramatoa mpanampy anay tato no nikarakara azy. Za moa tamin'izany mbola tao anatin'ireny savorovoro teo amintsika ireny. Dia efa teraka tapa-bolana izy vao nifampiresaka izay ary nilazany fa ianao no rain-janany. Ee, aoka izay Ingahy Rabeza, aoka izay aloha e. Efa hariva sahady ity ny andro an. Dia izao angaha e. Aleo ato aminareo zany zay aloha no hipetraka satria aiza tsony moa ny trano, ny trano efa ravako. Nikasa ny haka an'ireo volamena sisa ao an-trano mantsy anie zay reto e. Hay ve? Ie. Tena tiako tokoa ny toeranareo eto amiko, ny trano malalaka. Ny sasany atsy amin'ny efitr'i Lanja, ny sasany ato amin'ity misy antsika ity. Eny e. Lanja! Mandàna tonga dia amboary ny fandriana ho an'ny vahintsika e! Izy roa vavy ireto afaka manampy anao anaka. I Sandra sy Laingo e! Dia itsy aho i Jery, dia itsy i Hery, dia itsy i Tovo e! Izay no anaran'izy rehetra ireo e! Ireo no mba nataoko toy ny zanaka e! Gasy mozika, Tena mahafinaritra mihitsy ny miresaka aminareo rankizy e. Ee, eh, satry foana hiresaka eto nefa tsy aleo aloha matory amin'izay ve rankizy a? Eny tokoa, sady efa reraka izy izany. Hum, za eto akaikin'i dada no hatory. Za koa toa hatory ety amin'i dadatoako. Manaraka an'i Lanja an! Fa nga i iza moa? I, i Jery. Fa nga Jery zatra matory miaraka amin'i dada? Ehe, izany moa ry dadatoa e! Eny e, sy ireo efa zatra miara-matory amiko izy efa-dahy ireo e. Hay ve e! Mahafinaritra ery izany matory ambany izany e! Sa tsy tianao? Hum, tiako ka! Efa mieritra sahady ry Tovo ery ambony fandriana izany. Reraka kosa ange izy e. Mafy anie ireny nanjo antsika tao anatin'ny firy andro ireny e. Fa maninona ary ianao no tsy matory ka? Ka ianao aza mbola tsy matory ko. Hery a! Efa fanindimy izao ny niarahantsika natory. Faly ary Hery fa tsy manana sain-dratsy mihitsy ianao. Lainga a. Raiso tsy ho tia anao raha vao mitia ny resaka maloto aminao. Fa nahoana ry Hery? Efa teo amin'ny ditra aho niala ry Laingo a. Tsapako fa tsy tena tiako ireny vehivavy maro niarahako ireny. Teo amin'ny molotro fa tsy latsaka anaty ny fitiavana. Fa ianao tsy tiako hatao toy izany satria tiako. Papa sy mama koa dia efa nandrara mafy tsy mba hanaonao foana. Marina tokoa ny tenin'ireny ray aman-dreninao ireny ry Laingo a. Raha ny tantarany manko no jerena dia ratsy tokoa ny vokatra entina rehefa tsy manaraka ny tenin'ny ray aman-dreny. Fa ahoana ry Hery? Isan'ny vehivavy be di-doha ange ny reniko ry Laingo e. Nosakanana izy tsy hiaraka amin'ny raiko. Voatery tsy maintsy natao anefa ny raharaha satria bevoka ny reniko. Izany? Hum. Tsy nisy fotoana ela akory dia niseho ny ratsy maro be nataon'i Dada. Dia ny fananany vady maro, zanaka maro ambadika. Teo vao nanenina mafy ny reniko nefa tsy afa-nanao na inona na inona intsony fa dia niaritra e. Efa dimy taona vao nisaraka zareo satria tsy tanty ny titran'ny raiko. Hay ve raikelinao izany le ao io? Eny ry laingo a. Misy fiantraikany hatraty amiko ny tsy fanarahan'ny mama ny tenin'ny ray aman-dreniny. Satria mazava ho azy tsy tia ahy io dadakeliko io. Efa hatramin'ny fahazazako aho no nitondra fijaliana. Avy aminy koa no tsy nianarako intsony. Dia rehefa tsy nianatra aho dia nanao an'ireny ditra rehetra ireny. Vao mainka faly ery ilay raikeliko. Fa i mama kosa no ory dia ory noho ny ditrako. Raha tsy ny havan'ny mama ange aho dia tsy mba nitafy akanjo tsara izany e. Ny efa tonta avy amin'ireo zandriko lahy no mba hanaovako. Lalina izany ry Hery. Dimy mianadahy moa nareo? Ie, saingy toy ny tsy mba manana ray tam-po aho e. Satria tsy avelan-drainy hifampikasoka amiko ny zanany. Maditra be hono aho. Mampalahelo ahy ny tantaranao izany ry Hery. Aza matahotra fa vonona hifanampy aminao amin'ny fiainana aho Hery a. Matoria amin'izay. Ao ary hatory amin'izay tsika. Eo miondana eo tratrako ianao. Jereo nefa tena faly be ry dadatoa miaraka amin'ny zanany e. Tsara tarehy tokoa aloha ity izy e. Hatramin'ny mbola kely aho dia efa notantarain'i Neny tamiko ny tantaranareo. Dia mitomany foana ange izy amin'izany e! Tena tiako ange ny reninao iny ry Lanja e! Izany? Fa io dadabenao io no tena nanakana ny fiarahanay ko! Tety amoron-drano hono no nifankahitanareo? Ehe, tena nifankatia izay. Tsy maintsy miafina foana anefa a! Noentiko foana tany amin'i dada sy neny izy. Tia azy tokoa ry zareo. Sarotra anefa ny hivadianay noho ny rainy e! Ee, toa mitamberina ato an-tsaiko daholo izany ry Lanja. Hum, oay, saika adinoko. Ndry. Fa nanaovan'i Neny ny anarako hoe Lanja hono a, dia hoe nanan-danja teo amin'ny fiainany hono Dada, fa tsy toy ireo lehilahy sasany nanadala azy nefa tsy nasiany dikany akory. Izany koa no tsy nanambadiako intsony ry Lanja, satria Izany? natokako azy ireny ny foko sy ny fitiavako anaka. Dada a! Ahoana anaka? Dia rahoviana izany tsika no handeha ho any Antananarivo e? Rehefa azontsika ireo volamena ireo e! Nefa aleo aloha hiandry izay ataon-dry Levy tsika vao maka azy e! Hay ve e! Zao an! Mandehana nareo endahy mankany amin-dRabeza, asaivo mandeha aty izy mianaka. Izy mianaka mihitsy no tsy maintsy miala tonga eto. Raha miseho azo be saina ilay lahy antitra iny an! Tonga dia ijinjao fa i Lanja tsy azonareo kitihana. Io fa tsy maharaka ahy jery raha hitelina vomanga. Sendra ny mahery noho izy ity jeriko. Dia rehefa mihinam-bary hariva koa an, dia mbola hifaninana amiko an. Za sy dada mantsy mifaninana foana. Mbola zaza saina mihitsy ity Lanja ity ka. Ie, nefa mitovy taona amiko izany izy io e. Levo izany fa fantatro. Aleo hivoahako any raha izany e. Ahoana izay? Izy nareo ireo? Irak'i Leva tompoko, hiantso an'i Ingahy Rabeza sy i Lanja. Ah, mandany laisany mandeha any fa tsy tsy misy ilana laisany. Izao an, ilazao izay naniraka an'i laisany. Misehoa hono hoe ralehilahy fa tsy ho azony eto am-pelatanako i Lanja zanako. Efa ampy ny nataony tamin'i Mefy e. Ary laisany an, teneno Leva, vonona hifanandrana aminy koa aho a. Hono an'i Ingahy Rabeza. Hahatohitra ny ody ratsiny ve aloha ianao e? Ny rainy no tena natahorany e! Fa tsy dia mankaiza loatra raha ny ody tazomin'i Levo. Indrindra fa ny tsy ny rainy intsony izao no mitazona azy. Ampiandizany aho! Inona? Olona maro be ry zareo no nivoaka tao an-trano tao dia. Iza izany olona mitonona ho rain'i Lanja izany? Rangahy lava be iny sady vaventy izy. Tsy fantatray ka. Iza ary izany e? Dia niteniteny ny anaran'i Meva vadikelinao koa izy e. Andao mihitsy ho any e! Vorio ry zalahy dia andao. Mitondrà fitaovam-piadiana. Boringarabe za, ndreto fa avy avy ry zareo eh. Io mitarika io leva. Ohatr'ireny olona handeha hanenjika ireny ry Tusko. Hum, aleo koa tsika dia efa mivonona ka. I Bary? He, tsy manofy se fa i Bary rafolahin'i se tokoa ty e! Nantsoin'ny rako mikoriana ao anatin-janako aho satria tadiavinareo atao sorona izy. Haha! Fantatr'ialahy izany e! Manatona loza anefa ialahy. Ny tsy fantatr'ialahy dia efa tompony aho izao. Ary hiantso velona ialahy e! Adinon'le totombo hitany ity nga ny fiko? Zay ananan'ny lahy ity ananako a, zay ny lahy ka. Lahy antitra mpamadika. Raha lehilahy lisany aho, Andao hifanandrina amin'ny miaramilako. Tsy maninona e! Izany mihitsy no nandrasako rangahy a! Lanja, fa ho aiza ndry? Apetraho iny hazo be iny! Andeha hanampy an'i Dada aho e! Isika roa ve dia kanosa ry Laingo a? Andao mba hanampy ny olon-tiantsika koa e! Io ki mandraisa vatan-kazo a! Io aky, amin'izay mba mifandanja ny isa. Voafatotra daholo. Eto am-pelatanako ialahy izao ry Leva a! Aleo tonga dia dorana ato ohatran'ny ato ireo e! Amin'izay potika miaraka amin'ny sain-dratsiny. Ka aa, aleo atolotra ny zandary ry zareo ka, satria tonga nanafika taty an-tanànantsika ko. Ka miseho mahalala manam-pahefana koa anie ireo e! Dia aleo ny fitsaram-bahoaka rangaha sahaza azy e! Raha izany ary an, dia izao no atao e! Tazomintsika eto aloha ireo fa isika ho eny amin'ny tranonay. Andao hanainga dieny izao fa sao hariva ihany ny andro e! Oadray ity tranonay sisa! Dia aiza ny idiran'ny Gasy mozika, tantara, vazo, hira. Ndry. Gasy mozika, tantara, vazo, hira. Teto ve no nolavahanareo e? Aa, tena tsy nisy an'io mihitsy tamin'izay tety ka. Iza tokoa no nanao an'io? Sao dia mba efa nisy olona ara nandeha taty ka? Ary eto hoe ilay fanala teo dia aleo aloha hiditra ao aho e! Mihotsaka ange aho ry Bary e! Aa, efa hitako fa mampidi-doza ve tsy hiverina aho e! Hum, za koa hanaraka an'i Dada. Aa, Lanja! Dray tonga dia niditra izy marina. Hum, tena sahy zany razazavavy e! Lanja! Lanja! Eto akaiky eto aho e! Ay! Maninona, maninona ianao izany e? Voadakako ny zavatra voadakako dia marary be ny tongotro ka. Eh, ianao ity a. Eo hoe jereko, ao hoe. Tena marary be ny tongotro ry dada. Aa, aleo mihitsy ny aloha hipetraka ka. Mm -hmm. Andao aloha hivoaka mihitsy, andao aloha hivoaka. Ka marary be ange ny tongotro e. Ndraso aloha. Ay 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 ay. Ity zavatra ity ne no voadakanao teo e. Vato be ve? Aa, ndraso aloha. Ohatran'ny gony a. Gony misy zavatra ha! Ary tena mafy an! Aleo aloha akisako. Ah! Ary ohatry ny mikoritsana anie izany ato anatiny izany e! Aleo aloha tsilovina fa fa. Oay e! Ndao haingana hivoaka! Haingana! Misokatra ho azy ho an'i se ny harenanareo ry Bary a! Anareo tokoa ireo? Aa, andao hidina any an-tanàna e! Avelao ry Leva sy ny namany hihidy an-trano ao. Tonga ve dia handeha nareo? Aa, tsy azo atao hanaraka anay ve ianao e? An? Tadidio fa raha misy fahafahan'i Leva ao an, hifatratra aminao ny fahatezerany rehetra. Ein! Marina tokoa izany. Nefa aleo aloha mba haka an'ireo taratasy momba anay aho. Ah, ka mandehana ary e! Sady ilaina ihany koa anie izany e! Nankaiza? Tena tafaporitsaka ry ilay tsy vanona. Iza no tonga teto namaha an'ireo ry Ngarabeza? Tsy maintsy ny namany ihany ko. Aa, alaivo izay alainao dia andao hiala eto tsika. Haingana ianao. Aa, ty kitapo hoditra lehibe ty ihany ka. Eh, dadatoa, dadatoa, reny nge misy olona mihazakazaka e. Ry le tsy vanona ireny. Ary tsy mandeha aty amintsika zareo izany fa tena ho eny amin'ny tranonay an. Aleo handeha elaela dia miala eto tsika e. Aty ambadika aty misy lalana e. Ay. Mitsambikina avy avy ary amin'ny varavarankely atsinanana daholo. Mono a, misy fiara afaka hitondra antsika ve nefa aloha izao e? Andao fa iangaviany Rakoto e. Ay. Izy manana fiara mankany Antananarivo. Ay kosa. Ay. Manao ahoana Hery? Manao ahoana Laingo? Manao ahoana ny havizanana? Efa mba afaka e. Tsara kosa izany. Anarany fotsiny mba hoe nanao vacances nefa harerahana be ny entina avy taniko. Eh, ka efa handeha any amoron-dranomasina anie tsika izao e. Eh, ireny ny entanao? Eh, efa reto ny entako. Hoy izy ange papa sy mama teo hoe mpanakarena be kosa hono dadatoanareo io e. Eh, tsika koa nge dia tsy ho ela dia hanana harem-be e. Zany? Mhm. Eh, dia hanaovana inona tokoa izao ny vidin'ireo anjara volamenantsika ireo ry laingo a? Aleo rehefa avy any Toamasina isika dia mba mieritreritra an'izay atao e. Sa Nareo roa ange tsy tsanandrasana e. Mbola ilaozanareo midoladola. Eh, ka ny vadinay kosa ve tsy mba hanao metimety vao hiala ao an-trano e? Manao ahoana daholo e? Manao ahoana e? Eh, Ry laingo a! Dia tsy niresaka intsony ve ireo ray aman-dreninao tamin'ireo volamenantsika napetraka tany ka? Ah, tsy miteny intsony ry zareo ka. Aharony tokoa aloha e! Inona tokoa izao no niafaran'ry Leva sy ireo namany e? Tsy aza mivaky loha amin'izany intsony rankizy e! Tadidio tsara fotsiny fa izay manao ratsy an, dia ratsy koa ny valy azony. Eny e, marina tokoa aloha izany e. Misy ange ireo manankarena dia mitady hanana foana e. Soa ihany aloha izay fa na tsy manam-bola aza tsy mba sahy nanao ratsy e. Fa za hatramin'izao mbola mangitakitaka foana rehefa mieritreritra an'ireny zava-mitranga ireny. Dia ny tsy fananam-bola tokoa no nitarika an'ireny an! Efa manam-bola re tsika izao e! Dia izao an, tiako koa ny hilaza fa efa nambady tsy ho ela. Izany ve? Efa fantatray e! Sa ahoana ry zanako vavy? Ka izy ange ry dada nilaza hoe tia ahy hono e, dia za koa tia azy. Tsy maninona izany e! Tsara rehefa mifankatia e! Ary an, andao amin'izay andeha tsika hitsangantsangana aloha e! Tsy mahay kilalao ranomasina ve nareo reto e? Maika mihitsy ko! Nifarana teo ary ilay tantara nosoratan'i Soza Marie Yolande. Tantara nampitondrainy ny lohateny hoe Tsy manam-bola. Ireo nanome aina ny tantara, Vanintsoa, Niravo, Yoly, Liva, niaraka tamin'i Faly, Sinez, Rakoto, ary Liva, Bruno, Roland ary Régis. Tovo Razanamamonjy no nandray feo, Anjary Liva no nanatontosa.